Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good. Be torimaso fa maraina ny andro, efa miposaka ny famantaranandro. Ss! Aza mitabataba eo ry be kankana. Oay le aza. Iza indray no lazainao be kankana? Tsy azony ity ny tiako lazaina. Ts! Kankana mety aminy raha bibilava tsy mety. Oadray le aza. Dia izy miteny, eh, henoinao zavatra vaovao be. Sina indray ny vaovaonao, andeha borosy nify tena aloha. May mirakona be mihitsy ity. Enao koa tsy nandeha nijery birao tazy io aza. Enao nga niasa tao amin'ny RDJ. Sina indray ny tianao tenenina e. Fa reto taratasy hitako tato. Taratasy voalohany misy soratra hoe caustique. Ostique. Taratasy faharoa misy soratra hoe installation. Fahatelo ilamina kilaina. Inona koa ireto? Asa manontany an'izany e. Ny tsy zavatra tia atao. Fa ianao fa tafavody tsara nefa. Siny e, inona ary no ataontsika zao? Tsy hay filotodinao ty, filotodo zany tsy I feel good ry Philomena. Ary ianao ohatra ny mahay zavatra be, lazainao I feel good. I feel good. I feel good. Ianao nefa ohatran'ny tsy mahay teny anglisy tsara. Siny ovaintsika hafa le izy e. Ohatra hoe I feel God. De inona koa no tenenina an'izany? Hifalingidy ary, hifalingidy. Mahay zavatra be dia be ity a. Ary ianao kay bac plus firy ry tao mahay? Za ty tsy bac plus firy zany a. Za bac plus ny malalako. Inona hoe bac plus akia ry a? Mbola tsy nijery amin'ny joro avy lavitra angaha? De inona ny voan'ny lefilesy zany? Siny zany no fingotra aloha de ho hitanao eo hoe de mifingotra an'iza? Sa bac plus de inona koa? Bika place. Inona indray le bika place? Constitution tsara ry ty a! Bika place. Tena koa tsy miasa saina ko. Vavako ary lazay tena maimbo raiko na maika ny atidohako ve tsisy fofona tanimanga. Sa mbola misy ray le resaka le bac plus teo an, de bika place an, de bac plus an. De inona indray? Henoiko boka oka ihany. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good. Hafa le dia kelikely dia azoko an-tsaina amizay izy. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Betplanet. Asio sary. Zay tsy hiteny raha vao tsy sary raha zay. Ah, za moa nanao a. Ialana tsiny am Larissa fa adino ny loko satria tapaka Oviana ny adray miarahaba daholo, miarahaba daholo, miarahaba daholo. Manao Salama e. Oviana ny anniversaire ny Mémé? 23 mars. Tamin'ny omaly. Omaly zany e? Ah, fa Fito taona tsisy ny Arahabaina maly izy zany. 93. 93? Yes, zay. Arahabaina e. Mba ho tratrako fa re Arahabaina zany velon'aina. ry Za aloha Arahabaina Mémé. manahirana am'izay resaka izay aloha zany ohatra na manokana za tsy mahatratra zany ke. Fa zao mifalia amin'ny fahavelomana zany fa raha omen'Andriamanitra tombon'andro dia isaorana izy. Fa za mahita hoe raha za 93 taona zany, efa ohatran'ny kitay ngamba ny paoziko. Za kosa. Kitay vaventy. Ah, fa ny anahy ndray tena tsotra, ny anahy zany zao. Eny, za tsy miady hevitra amin'ny Andriamanitra manome ny aina sy Za zany zaho amin'Andriamanitra sy ny angatahako aminy, raha tianao mbola ho velona ohatry zany ka tsy hanahirana ny ankizy. Eh, zay. De Sady ny ankizy efa lehibe ny amin'izany. Tena. Za ndray rehefa mangataka amin'Andriamanitra hoe mba tsy hanatrika ny fahafatesan'ny ray aman-dreniko. Ianao zany ahoana no faty aloha ianao. Mampalahelo be izy raha ianao lasa aloha. Hita hoa. Zany nahita Tsy olona zao maharitra a, koa izy. Tena rangahy 83 taona maty zany, de io zay fa voky taona, isaorana ny Tompo sy ny sisa. Iny avy any misy olona mitomany be ny dadany. 93? 83. 83 taona le olona maty any. De hoy zay hoe efa mba voky taona, isaorana ny Tompo satria niara-niriaria sy ny sisa. Jereko avy any misy olona mbola mitomany be dadany. De efa maninona ianao mitomany, mbola mitomany ohatr'izao? Zanako anie io e. Hay, mampalahelo kosa zany. Fa tsy hitanao ny atsy, ny raiko atsy torana. Dadabe an'le maty. Safotra mbola tsotsofina aty ambadika atsy. Tena matsimo Maty loza tanora kosa anie le. Maty tanora le 83 e. Nareo tsy nahita an'iny Monsieur Septime? Le misy volombava be iny. Ah, ok, zao ka. Toy izao indray ny lohatenin'ny film gasy. Eh, love gasy. Toy izao indray ny titre ny film teny amoron-dalana tazana ny afisy mipetaka. Ah, za zany manao pub e. I Liza dia isabaka. Zay indray maraina teo aloha. Mihetsika isa maraina io e. Hitako mihitsy Tsika le mba manao anankiray iny. azandany. Iza le Liza? Liza. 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 Sabaka. Dia mijery an'le sary. Tsy Liza dia hoe Raseta. mandeha mafimafy mandalo amin'le izy a. Samy hafa Film le hafa alina kosa ka. Liza misabaka zany. Ah, dia Liza misabaka. Zay mihitsy ny eritreritro. Ya, zay zany Mahazo hoe kosa dada Indra no manolotra anao. Liza. Ay, Indra. Liza misabaka. Fa ny Fa tsy tena ny danza Findra, be a. Fa Findra. ny tena danza be a. Ny zanako valo vao fitaky ny efatra misy zanako nareo. Ah. Dia misy a. Za zao mbola tsy hitako akory ny arany voalohany. Efa nisy efa tonga any amin'ny fahavalo sa fahasivy. Ohatra nanamoaka Ny azanao album ange. na mampime kely ity, dia ny album numéro 3 navoakako aloha e. Ah. Fa olona efa Ny namoaka ange roa ianao izy ny olona. Ah. Alefako aloha ny 3. Aleo. Ny anahy zany misy C'est bon, tsy mampaninona anahy le ohatrany hoe zanako adala 4, 9, 18, 23, tsy maninona ahy reny, fa tokony asiana sous-titre le izy. Ohatran'ny Mission Impossible ange, misy hoe Mission Impossible 1 Deux. l'origine ohatra, Ah. 2 mananina, fa ny Ah. antsika ohatrany hoe ny zanako adala de ny 1, 2, 3. Zanako Omaly un, nijery- zanako 9 ny afisiko tariky ny aigny. Jery Rambo 2 zao omaly, de misy soratra mihitsy ny azy hoe la mission. Ohatran'ny teny De le dada zay. Rambo le farany iny man Dada. Last Blood. Ah, Last Blood. Ah. Last Blood a, masika. Zay le farany. Any, ny Last Blood zany a. Ya, Ah, ohatran'ny hoe mihaino mozika le tovovavy be fitombenana. Ohatran'izany Ah, ny- ohatrohatr'izay le izy. Last Blood. Any tsisy dikany zany. De miforetaka be le raha avy eo. Last Blood. Ianao efa nahita an'i James Last? James Last. De ny dikany hoe blood a, Ah. be fitombenana. Ah, ho antsika rehetra mahita anay a, de mbola maillot Adidas ny any anaovako a, fa rehefa hoe alefa Barea de alefa Barea. Fa namarihana teneniko momba ny maillot Zany an'ny Barea. teneny zalahy hoe amen'le rony Macron hono aho fa vidina amin'ny vidiny Mirary. Mirary de eo amin'ny Raha hetsy ny 700 mirary. millions ngamba izy io. Raha hetsy ny mirary raha Macron Loatra ty. tika zany e, lava tanana. Namako ny Lava tanana. mpivarotra. Namako tiako tenenina hoe omaly aho nividy zavatra tamina Azafady, supermarché Rakoto, a, izay manohana ny Azafady. fandaharana Macron. De rehefa nividy zavatra, tsy teneniko hoe ohatrinona le izy, de Ahoana hoe le Francis? caissière hoe Salama aby. Afaka manana droit hividy maillot ianao izy a, amin'ity facture amin'ny caisse-nao ty. Eny ara hoa, fa misy tombony ohatry ny ahoana le izy? Azavaiko kosa aloha zany, de omeko ny romoromo-tsaiko a. Hoy izy hoe afaka micommande le maillot zany ianao, droit anao satria ianao nividy zavatra. Mbola droit ny hicommande a. De ohatrinona nefa le izy amin'ny vidiny normal? Ohatrinona le vidiny normal maillot kosa? Tena 180 100 eo le izy a. Raha mahita Zay eo, latsak'izay nareo de zay le tenenao fa teneniko. tonga de mividy 10 a. Amiko zany a, ekena fa Macron mampiakanjo an-dry Barea, fa aleo andry Barea sy ny ekipa any le izy. Sarotra be ho an'le gasy kosa aloha amin'izao miaraka hanao an'le akanjo daholo miara-mirona. Noho izany a, tsara le Macron mampiakanjo an'i Barea. E, tsy henon'ry lerony ihany zany a. Sady hiditra eo fa nefa rehefa avy eo tsy anontaniantsika an'izany izy fa manjary Fa ohatrina makorelina am'izao? Manahirana. De lafo loatra le izy aloha. Noho izany, ho an'le sarababem-bahoaka isika izay mba te hanao an'le izy. Aleo manao an'le taloha ihany aloha. Ah, io misy Faly miarahaba tompoko. Azavaiko zay fa Araka ilay tenen'i Azavaiko Gauthier, zay aloha e. arakarany hoe mikitika fotsiny sa mijery fotsiny moa ohatr'iny? Eh, ery androndra ary 500 mbola edindra la varotra indray. Anosy koa. Ah, kosa tsy efa tsy rariny intsony mihitsy. Fa nga izy ity mandeha amin'ny toko? Ohatray, nga averina fotsiny. Maka maro anie hoy izy. Mandeha enina izy miaraka eo amin'io. Anosy teo ampovoany eo amin'ny anjely mainty teo misy 33 taloha. Azonao le 33? Lehilahy telo fa izy irery dia mifandimby. Eh, ka maka maro anie le rondra le telo zany mandeha enina. Zany. Zay mahatonga anazy miady varotra amin'le 500 izy. Za mpanadihady 500 an'ireny mihitsy taloha ka. Tsy le ty efa hatramin'izay moa zany izy ireny. Izy io zao. Zany. Lasy io. Eh, aza sesio aty io fa ohatran'ny be tapaka. Atao ahoana? Me maromaro foana koa le olona le mandeha amin'izao an. Ary me olona fantapantatra, me olona fantapantatra zany. Le izy aloha zany an tena zava-dehibe Izy aloha. ame olona fantatra de miakaiky. Eh, me manakaikaiky ny tena ohatran'ny mahatsiaro an'le Doda tamin'ny fotoan'androny tamin'ny 1975 tao anatin'ny gazety Madagascar Matin. Hoy izy Doda mantsy an'ny dadany. Ô ry dada, nisy maty ange tatsy andrefana. Eh, de maninona? Ka efa maty ange ny tao atsimontsika tamin'ny tapa-bolana e. Ka zany lesy ny lalànan'ny fiainana. Ka ny tao avaratra ange efa nisy maty koa tamin'ny roa tokom-bolana teo eo. Eh, de ahoana? Tokony mba eritreritsika ry dada. Na sao de efa me manakaikaiky izy ity a. Io zany tena mia olona hoe eritreretinao hoe olona tsy ho lasa zany le izy. Me lasa, me lasa, me lasa daholo. Ary rehefa tena adihadiana, ah, izy nge efa nisy aretina nitaiza e. Ka iny aretina nitaiza iny tsy tokony mbola hahafaty azy zao. Fa noho le corona io. Ary i Nosy Be sy Diego sy Majunga zany zao no tena anisan'ny voa mafy. Ohatran'ny eto Antananarivo aloha. Fa ny Antananarivo, tsy Antananarivo renivohitra ihany, sao dia mieritreritra isika hoe ireo six arrondissement ireo ihany, boriborintany anankienina ireo ihany. Tsia tompoko, misy azy daholo ity rehetrarehetra faritra Antananarivo eto ampovoany eto ity, indrindra indrindra moa fa ny faritra Analamanga. Ka dia nivoaka moa izany ny fanambarana tamin'iny omaly hariva iny fa dia Analamanga iray manontolo mihitsy, faritra, ny faritra Diana iray manontolo mihitsy dia tsy azo anaovana fihetsiketsehana, indrindra indrindra ny fampisehoana mihoatra ny 200, olona 200, amin'ny fankalazana ny fetin'ny Paka. Satria ny antony koa dia izao, raha ohatra moa ka tena hoe tsy azo atao ny eto Antananarivo renivohitra fotsiny, fa handeha hirohotra ho any Talata Volonondry daholo ilay olona satria any misy spectacle, dia vao mainka ho raharaha satria dia Nirohotra ny lahatra bourse daholo ary ny olona. le omaly hariva indray hatramin'ny 9 ora sasany alina na hatramin'ny 10 ora alina mbola tao foana ny filaharana, zany ny fitangoronana efa tsy fantatra intsony. Izy ity zany aloha dia hoe tsy misy afa-tsy mitandrema e. Tena mitandrema. Misy fanontaniana zay efa napetraky Max Exception foana hatramin'izay hoe iza no diso. Wow, iza no diso? Zafady fa Clo Mahajanga le izy fa tsy Max Exception. Saotra ry Arisa. Clo Mahajanga le izy fa tsy Max Exception. Iza no diso? Any Mahajanga any zalahy tsy ho ahy. Eno a. Eh, Miranto Godard angamba tsy te hipoitra télé. Fantatra lahy. Ah, araka Io voalaza tsy maintsy andimy. mipoitra eo foana iny. Dia Antsirabe ihany koa. Andramiko lahy ity maillot ity. Antsirabe renivohitra ihany koa dia tsy azo anaovana fampisehoana ary dia nivory ry zareo teo anivon'ny CRCO tao Antsirabe omaly atoandro tamin'ny 3 ora tolakandro fa nanapa-kevitra hoe tsy misy fihetsiketsehana hoentina hankalazana ny Paka mihitsy amin'ity taona ity ao an-tampon-tanànan'Antsirabe. An-tampon-tanànan'Antsirabe aloha fa izay vakina karatra mbola tsy fantatro fa dia na tafiditra ao anatin'izay an-tampon-tanàna izay i Andraikiba iny sy ny manodidididina azy iny. Noho izany dia ialana tsiny amin'ilay cowboy namana izay efa tena hoe nikarakara zavatra fa dia izay izany no azontsika lazaina hoe fanapahan-kevitra avy eo anivon'ny prefektioran'Antsirabe fa dia tsy misy zavatra azo atao mihitsy ao Antsirabe. Toraka izany koa ao Mahajanga, toraka izany koa ao Toamasina, toraka izany koa ao Fenerivo Atsinanana izay tena anisan'ny manana tarehimarika avo dia avo amin'izao fotoana izao, indrindra indrindra moa fa aty amin'ny hoe les variants avy any Afrika Atsimo hono tsisy vaksiny. Nenazy zany fanamarihana omeko fa za manao fanamarihana foana am'le malahelo am'le spectacle tsiraika tsy olana iny. Atra aty Manontany malahelo aho hoe, e. manontany aho hoe ny fepetra ara-teknika sy ara-tsosialy ary ara-pitsaboana am'le fahafantarana an'izay décision zay a, de tokony hisy mesure d'accompagnement milaza hoe raha trano mahomby 70 ka asiana olona 180 ary raha toerana omby olona 5000 plein air ka asiana olona 500. Mametrapetraka zavatra tsisy dikany zany resako zany. Faharoa manarak'izay ny resaka fifindrana. Tsy hoe akory hoe iza no mety hahafantatra avy aiza sy avy aiza fa voatanisa loatra foana matetika amin'ny fitangorongoronana. Za anisan'ny miteny amin'ny tombatombana fotsiny a, hoe 3-1 ny andresen'ny Barea any Etiopia. Bandy 20 mitangorona ambony bozaka. Ny tena tiako marihana anatin'ilay izy dia zao, tsy za mahalala. Visavisa ambony fandriana ny jiro tapaky ny ahy. Tokony manome koa zany a ny tompon'andraikitra izay afaka miteny a hoe misy zavatra hafa ankoatra ny fitangorongoronana 200 raha ny fifindran'ilay aretina, satria lasa mitefoka be loatra aty am-poko foana le 200 hein. Jerijerena foana zany ny toerana omby 100 a, ka raha vao misy 180 de mety. Matetika aloha rehefa manome an'ilay tarehimarika hoe 200 a, mety dia resaka anaty trano aloha io. Miravana reo. Matetika aloha rehefa misy resaka hoe 200 a, dia matetika hoa, matetika hoa fa tsy hoe zay foana ilay izy a, dia resaka anaty trano io. Ka misy trano ohatra ny hoe tokony olona eo amin'ny 150 eo no antonony eo, fa fenoin-dRareo ao amin'ny 190 ilay izy, dia efa azo lazaina fa mamindra ilay izy. Ka ilay izy koa aloha izany a, dia mba Mamindra ve ilay izy? Zay, zay ilay fanontaniana tena apetrako a. Mifindra ilay izy. Tena, satria tena, ny olona no mety mitondra an'ilay izy. Ka mety izany e. Ka mety anie satria Aleo tsy asiana fantatra mety ihany ilay izy satria za satria isaky miteny eto amin'ity radio ity dia miteny foana na izaho izao miteny izao anie ka mety efa mitondra an'ilay izy koa e. Nenà ny fepetra tamin'ny herintaona tahaka an'izao sy io fepetra io izay hitako mifanakaikikaiky no anaovako fanamarihana a. Za zany tsy miteny hoe mety sa tsy mety le fepetra, za raha tsy miteny ninininona tsy mandray ninininona, za raha tsy manao masque zao fa ty anah rery. Fa apetraka izany fanontaniana amina pa zany e. Misy mandray sy misy mamaly le izy tsara, raha tsisy mandray sy mamaly le izy de efa hoy ny hafatra hoe samia mikarakara tena aloha. Za zao a Tena zay no tena izy Ragoto. Tena samia mikarakara tena. Samia mitandrina hoa. Miaro ny tenany Samia dia mitandrina. miaro ny fianakaviana. Dia miaro manodidina anao. Za zao omaly nahazo fampianarana mahafinaritra tsara hoe za tsinona le manao gant. De zao ny fampianarana mahafinaritra hoe rehefa tsy mahay mampiasa gant Za manao de aza- akanjo mena. Aza mampiasa. Rehefa tsy mahay mampiasa gant de aza mampiasa. Ny antony de zao, rehefa manao gant ianao a de manana eritreritra fa voaaro. De kitikitiham-pahataninao, voaaro ianao ka, ianao tena voaaro, fa ny olana amin'izy io a, mikitikitika partie ianao. Satria mipetaka eo amin'ilay gant-nao ange ilay izy e. Satria ianao mieritreritra hoe voaaro aho ianao dia mikitikitika zavatra be dia be ianao a, dia nefany a iny gant iny raha ny tena izy, raha ohatra zao za niala any an-trano ka Kapotina tanana iny. Ka manao gant mandra-pahatonga aty dia tokony ariako ilay izy rehefa tonga aty. Dia mampiditra ray indray aho eto aho mandra-pandehanako any amin'izay alehako. Dia ny anah moa izany nazavaiko hoe ny anah rehefa any amin'ny toerana mitangorona sy any amin'ny zavatra tsy atokisako no manao an'ity aho. Fa za tsy mikitikitika amin'ity. Fa ny loza indrindra indrindra dia le fanaoko le izy a, sasako amin'ny gel le gant-ko. Rehefa tonga ato aho ohatra dia sasako, hay iny koa no tena tsy azo atao indrindra. Tena tsy azo atao indrindra izany iny. Satria? Na sasana amin'ny savony. Satria nahoana? Satria tsy le gant zany tsy natao ho zay. Tsy natao ho sasana mihitsy. Tsy natao ho sasana. Zany hoe mitazona mikraoba ela Table kokoa. le Efa gant io ihany, le lafo gant le vidy io. ohatran'ny ampiasain'ilay iny ity a. Anah zay efa mibanjy zay ty anandrana. Milay ity a. Za zao a manao spectacle amin'ny alahady ho avy zao any Ambositra ao amin'ny Saint Louis de manontany le mpikarakara ahoana zany io spectacle antsika io amin'ny lahady zao io 28 lahady zao a 28 mars ankatoky ny 29 mars ahoana zany satria ny fankalazana ny 29 mars tetsy sy teroa zay efa nomanina dieny mialoha efa nofoanana daholo. Ireo olona rehetra izay azo lazaina hoe manam-pahefana hanolotra ny inona izy teo, ny voninkazo sy ny namany, ireny olona telo aman'efatra dia hanao an'izay. Fa ny fitangoronan'olona dia najanona mihitsy. Dia hoy aho mantsy an'ilay mpikarakara tao Ambositra hoe tsy miankina amin'izay minisitera aty Antananarivo mihitsy io fa anontanio ny tompon'andraikitra ao an-toerana fa ry zareo mahafantatra hoe ohatrohatry ny ahoana ny fihanaky ny aretina ao Ambositra. sy agnamoron'ny mania iray manontolo igny. Rasama, Satria ho Mantasoa moa sarotra commune aminay aiza? ny Mantasoa dia ao anatina Analamanga. Analamanga. Analamanga, faritra Analamanga izy. Za tsy manjakandria. Ny ohatran'ny ery Analamanga daholo Ireny zany tokony hovaina aza atao Analamanga Park. fa Anao angamba Fa io farany. any aloha Mantasoa. Eo farany. Satria ahoana moa Dia zany eo no zany zao ahafantarany? nametrahako fa ay moa zany io na Satria atao eo ny farany Antsirabe io. na atao anona dia mbola ka sa tsy mety foana. Ah, ka tsy vakinakaratra le any Antsirabe a. Tsy Vakinakaratra fa Antsirabe le izy. Fa le izy mantsy hoe ahoana ny ahafantaran'ny avy aty amin'ny fitondrana foibe aty Antananarivo aty hoe manahoana ny situation sanitaire ao Ambovombe Androy ao. Raha tsy ny ao Ambovombe Androy kokoa no mahalala an'izay na ny ao Sambava hoe firy ny isan'ny olona marary, firy ny isan'ny olona ao anatin'ny forme grave, firy ny isan'ny maty eto, manahoana ny fitsaboana eto, manahoana ny satria misy olona ange. Zavatra efa niteneniko teto zany hoe raha vao mivoaka an'Antananarivo anie ka zara fa manao masque ny olona e. Midika hoe zara fa manao masque na dia hoe tsy ny masque aza no tena anisan'ny zavatra miaro an'ity coronavirus ity voalohany indrindra, de midika zany fa tsy manan-draharaha an'le fiarovan-tena mihitsy le olona. Tsy miraharaha zay hoe asiana gel etsy sy eroa, tsy miraharaha zay hoe hanasa tanana fa de mitohy ny fiainana andavanandro. Ary ny zavatra mahagaga de izao, tsy dia mirongatra firy loatra ny isan'ny olona voan'ilay aretina any amin-dry zareo raha ny tarehimarika ofisialy avoakan'ny hopitaly a. Anisan'ny tiako holazaina amin'izany ohatra hoe Mananjary, anisan'ny tiako holazaina amin'izany Manakara, anisan'ny tiako holazaina amin'izany izao ny ao Ambositra, tsy dia misy firy loatra hoa afa tsy hoe tsisy mihitsy e, loatra, fa ny olona any tsy mivaky loha hanao an'izao masque izao, tsy mivaky loha hanasa tagnana isaka izay mihetsika izao, fa iza ihany izany no tena asian'izy ity? Fa de zay ah de ohatrany voaporofo ihany le izy fa eny am'zay be tangoron'olona indrindra rehefa natao ny fanisana ny vahoakan'ity Madagasikara ity a, de ny tanàn-dehibe no tena be olona mifanisisika indrindra, de ao le izy, ka io zao izy zao io le variant avy any Afrika Atsimo io niditra amin'ny alalan'ny botry, i Botry moa fantatrareo zany le mpihira tao amin'ny tarika Francis Turbo de lasa any amin'ny Jean Aimé izy am'zao fotoana zao, i nidirany avy any izy a, niditra avy any Comore nitsofoka tao a Mahajanga, de io i Mahajanga zao anisan'ny tena lalana nidiran'le izy teto Madagasikara teto, ary de ity variant avy any Afrika Atsimo ity de le hoe mbola tsy misy mihitsy aloha hatreto aloha ny vaksiny ahafantarana fa hoe miaro azy, fa de samy miaro tena am'zay eritreretiny fa maharo azy ihany, raha ohatra ka mpivavaka ianao de manaova aleloia. Misy karazana vaksiny zay le mbola fanontaniana apetraka io. Ny vaksiny rehefa alaina avy any am'le virus ihany izy no avadika vaccin, de na n'inon'inona virus eo voarin'io foana. Fa misy vaccin natao synthétique, de iny a tsy maro, tsy ten'le anarany aho fa tsy manjary makamo be. Ohatra menaka galana ihany io. Ohatra. De ohatran'le hoe zaho a tsy mivarotra cache-bouche fa tsy teneniko mihitsy ny prix-any. Le Vovon-tsavony a tsy mety am'le gant a. Le tsy mety. Le fa reny misy hanina produit tsy zakany. Misy tsy zakany le amin'ny fotsy. Lako. Lany izy rikoty. Mahery be mandratra. Za mivarotra cache-bouche a le N95 reny a 500 000 ny boîte fa tsy Inona indray teneniko ny le prix-any. 500, inona indray le N95 zay, le manao ahoana am'le cache-bouche le izy? Le Ny aty zao inona? Izy io ve Le tsy ny médical atevany iny tsy sy ny Ny aty zao inona fa ty anisan'ny cache-bouche tiako indrindra. Médical ny N95. Ary inona indray ny De le misy maintimainty de ty le mangamanga de le maintimainty. Ty tsy mangamanga ka. Ity fotsifotsy ambadika sy ambadika ary faran'izay manify de manify ary faran'izay mahasalama mihitsy satria afaka miaina soamantsara mihitsy aho, tsy ohatran'le anankiray le isaky ny manao an'iny marary ny andohako. Moustique. Ty ny N95. Ao hoe, ao hoe. Ay ireny le zavatra iny mankarary andoha be anah koa iny. Misy? Iny Ty enina nefa 95. tena mora De misy ihany. an'le- Nanao an'iny de misy an'le lasa lavaka tezitra kely be ety ny de misy an'le alika zavatra wow tena Nefa ve le izy De Francis misy natsoahana espace le izy ity de kokoa nangina le Ty azo Tsy- iainana tsy- kely, mora iainana kely. Rivotra mivezivezy. Marary andoha kely. Efferalgan assuré. De le maintimainty ny anahy tsy teneniko mihitsy ny prix an'le maintimainty fa Ao. 200 000 ny Tata. Milamina culin. 200 000 ny 50 amin'io. Aza tena ny prix. Tsy teneniko mihitsy ny prix-ny. Tsy 200 000 zakako francs ny manao an'io le 50 amin'io. vidiny tsy mahatonga anazy sepotra. Za le izy mantsy a De eo ihany mivarotra ho koa an'ny misy ankizy koa fa Installation. fa tsy io teneno koa zany vidiny. tsy teneniko ny vidiny fa 100 000 ny boîte de 50. 100 000 ny anankiefatra. Ah, Ay, boîte de ay, ay, 50. fa le izy koa zany olo tsy hoe tsy averimberin'ny olona resahana foana fa ny masque anie amin'ny ankapobeny tsy de miaro anao loatra e, fa miaro kokoa ny hafa amin'ny ankapobeny hoa fa miaro anao ihany izy. Raha ohatra ka hoe misy zavatra tokony hipitika any amin'ny vavanao any na any amin'ny oronao any de zay no tena iarovana amin'ity, fa ny zavatra any amin'ny vavanao hipitika any ivelany no tena arovana amin'io. Ka de misy an'ireny kifetifety isan-karazany ireny, ho sarotra moa rehefa any anaty fetifety. Ny tena mahasarotra ilay izy any anaty fetifety koa de izao e, na de olona telo aman'efatra aza ka mivorivory amin'ny anarako hoy ny Tompo de efa ao izy. Ka ny Tompo de ohatran'ny virus, satria raha vao miresaka le olona ka efa manombonomboka katrikatry zay izy, a? Fa ny Tompo tsy mamono. De sady manatona akaiky Manatona an'ilay akaikinao izy efa manomboka katrikatry izy. Avy nihinana brochette izy, le brochette misy tavitaviny zay. De sady miresaka any aminao izy. Hitanao raha français izy, ka izy mafy be le sono. Izy mitohaka ao amin'ny sofinao eo. Ka zao rangahy ty ny tena tiako resaka. Any daholo hipotipotika brochette. Any amin'ny sofinao. Ianao hoay nandeha hamafa le izy a, menatra hoe le rangahy ty ohatran'ny hoe manala baraka olona zany hoe mipitipitika aty ny roranao. Fa ohatran'ny hiteny aminy hoe manao ve ianao cache-bouche rangahy ty, izy andeha hisotro toaka rehefa avy eo a, ny brochette mbola eny an-tanany eny, ny cache-bouche koa de tsy tokony atao eo amin'ny soka. Satria mahakamona ny mijery anareo tompoko mametaka an'le kasibosy eo amin'ny soka eo nefa sady mihinan-kanina ihany de le izy na tsy hoe mitaty an'le ranoranon-javatra avy any am-bava any aza le izy a, mahasosotra ny mijery an'izy satria ny lotoloto rehetrarehetra amin'ny sokasokanao iny ampiakarinao rehefa ohatrany c'est dégueu, ohatry izy ny fitenin'ny ankizy, c'est dégueu a, io lotoloto rehetrarehetra io hiakatra eo. Ary misy kasibosy rehefa tena tsy mahavatra an'le hanolo an'le izy a, aza mba atao an'le kasibosy fotsifotsy re ry olona. Mahakamo be le misolitika mahita an'izy eny am-pandehanana eny a, fa ataovy kasibosy maintimainty de na maloto aza tsy de quoi loatra. Sady Eric mivarotra an'ilay maintimainty iny 200 000 ny 50 francs. Nefa lasa manana eritreritra indray ny olona hoe tsy hanolo an'le izy amin'le maintimainty. Avelao any fa tsy maninona e. Tsy maninona zany. Arina le digitalisation ty e. Digitalisation. Tali tali io. Ah hoe efa tsy mikasika am'izay tsy mifindra ny aretina rehefa mikosoka. Ny digital Zay ny de ampiasana an'le mitovy amin'ny hoe numérique, de mitovy amin'ny hoe informatique, zavatra ray ihany ny dikan'ireo zany. Ka raha ohatra ka digitalisation de informatisation de numérisation de ray ihany zany zao, satria tamin'ny voalohany manko ohatran'ny eritreritra ny teny hoe digital zany ino moa ny lohateny zany, ny fototeny zany, ny digital hoe doany zany hay kitihana kely amin'ny fanondro le fanondro kely ampovoany iny fotsiny izy a, de Tena tonga de hay mandeha. Misy kay zany mahatonga an'le digital tena Fanondro kely kitika ampovoany. Kely fotsiny lahy de efa hay. Ka zay Misy sipa digital. Kitihana kely amin'iny fotsiny. Ianao koa zany tonga de le karatra maso. Ah, etsetra any etsetra zany hoe ny sipa foza tsy mihetsika mihitsy raha vao tsy kitihana, fa ny sipa tsy foza reny le hoe ah, fantatry ny zalahy zany ka hoe ianao raha vao kitihana de edray foza ny dikan'izany, tsy mihetsika mihitsy, fa raha le inona aza miondrikondrika am'izany, aza miondrika am'izany. Ary misy sipa be rora be. Mangina. Nominé ve zany zay zany? Ka rahampitso zany io Barea io, ny Barea any Etiopia mbola tsy de mampametra-panontaniana loatra, fa i Barea ho etsy Toamasina eo no mampametra-panontaniana indray, ho ferana indray mantsy ny isan'ny olona hiditra ao. Tsy ohatran'ny efa mivoaka le tsisy hijerika, tsy misy mpijery. Ah, tsy misy fa tsy hoe ferana hoe 1500 indray. Hey, ohatra misy naheno zany resaka zany aho omaly hoe ferana 1500. Misy tamin'ny vaovao no naheno vaovao tamin'ny fahitalavitra ireny miteny hoe tsy ho asiana mpijery. Ah, de zay Satria any Toamasina le hoe tena gidraka be le zany. Eh, anisan'ny vanim-potoana nahafantarana fa hoy ny dokotera namana mpitsabo ao Toamasina ny fanaovan'ny rojo vola spectacle ao Toamasina, tsisy anao masika ny olona nefa olona 1100 tao. Avy any surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Mafy ny tontolo iny. Mianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasa ny Dragon ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Eh, ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanampinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony. Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet. Mandrosoa le Sonora a! Universal Import ihany ne no novanarina ho Batimax eto Tsaralalàna e! Gaga fa tena ohatra moderna be mihitsy ato a! Ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miova ka! Ndao ara fa mila manampy fitaovana mihitsy aho zao satria nahafa-po ahy ilay milina fitotom-bary novidiako tato. Ho antsika tantsaha, tongava mitsidika ny Batimax ao Tsaralalàna fa ho hitanao ao daholo ny fitaovana matihanina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, motopompe. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Nos héroïnes nous montrent le chemin vers nos souhaits les plus chers. Nos modèles nous inspirent pour aller au-delà de nos rêves. Et nos mentors nous aident à découvrir et à exploiter notre réel potentiel. Si vous pouviez discuter avec une héroïne, une femme d'affaires africaine, qui choisiriez-vous et que lui diriez-vous? Dites-le nous, dites-le nous. Pour plus d'informations, visitez www.womenconnect.org. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. KFC lance son nouveau produit, Tonga soa les strips. Trois aiguillettes de poulet tendre, épicées et tellement croustillantes. À déguster avec sa fameuse sauce miel moutarde. C'est un pur délice, ces strips. Venez les goûter à KFC à Courdic ou Tana Waterfront du lundi au dimanche de 10h à 21h. Finger licking good, KFC. Dada ve manana an'ilay sary rehetra tamin'ny anniversaire an'ny neny reny? Ie, jereo amin'ny Facebook koa ao e. Misy vidéo koa ary ao. Ilay sary ihany tiako jerena ka. Jereo amin'ny Instagram indray ary e. Nga tsy afaka imprimer-na fotsiny? Toa za indray no maharaka noho ianao, anaka. Hafa ihany manana safidy maromaro ifandraisana amin'ny namako amin'ny tambajotra serasera. Akama Up! Misy 1 giga anaovana Facebook, Messenger na Instagram. Sady mbola misy antso 30 minitra makany amin'ny numéro famille. Amin'ny sarany 500 ariary monja, manan-kery 3 andro. Antsoy ny 222 étoile 33 na 222 étoile 3. Orange. Centre commercial Santilo Anosizato vous donne l'heure. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. RTJ amin'ny 8 maraina. Diovitra. Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. Manaraka hatrany ny fandaharana ianareo. Mandeha mivantana amin'ny Facebook isika io a. Ho anareo izay tsy maharaka fa dia isaky ny talata ohatran'izao amin'ny Facebook page-n'ny RDJ 96.6 FM. Ka araka ny nampanantenaina teo moa zany dia hiditra mivantana eo Faneva ka dia manahoana? Efa ao izy? Efa ao izy ka. Ah, tonga dia omentsika azy avy hatrany ary ny fitenenana. Eny tompoko. Tsika manatsafaka. Ethiopie, Ethiopie, Ethiopie. Tadidiko mihitsy. Faneva ao ianao a. Aiza? Aiza izy? Efa afaka. Ah, avy aty Ethiopia. Tsy miditra ity fisiny ery. Tadidiko mihitsy ny RNM nampiditra mivantana ny. Ah, dia faly miarahaba an'i Eric. Zay, zay, zay. Miarahaba e. Salut ah. Faly miarahaba tompoko. Tapakatapaka indray. Tapatapaka. Ratsy mihitsy no any réseau any Ethiopie any. Tsy le réseau fa. Addis Abeba ndray zay. Asa aloha Faneva. Ohatran'izay mihitsy hoa le niditra mivantana avy eto. Agnay amin'io agny Fandriana mandeha mivantana amin'ny RNM ny baolina ataon'ny club M agny Ethiopie agny agny ino izy iny agny Kinshasa. Atao amin'ny ananga ny micro-ko anie tsy mety. Kinshasa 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 Kinshasa. Ina hozy raha zao. Hein? Tsisy amin'ny ordi. Ahoana? Tsy nety indray le Tsy izy. le Ah, fisiny misy tsy olana mahatsara ny kely mihitsy a fa le izy ny mpanohana fandaharana dia Orange ny AVT Madagascar fa tsy haiko hoe iza manohana ny fandaharana avy any Addis Abeba any fa angamba ny eny mety Orange ihany satria misy Orange moa manerana an'i Afrika. Téléphone hafa e. Ah. Ataovy amin'ny an'i Goty kilongana e. Ny Goty nina tsy mety micro Kilongana. diako ty. Kilongana e, kilongana e. Ah. Zary Tafiteny mihitsy izany ka. Ay moa zany hoe raha miteny amin'ny ry dia nefa ny amin'ity Misy olana kely ireo olona fa azafady a. Ao, marihina fa efa saika any Addis Abeba daholo ny mpilalaon'ny Ao ve? Barea rehetra. Efa vonona hiatrika an'ilay lalao ifanandrinana. Iza moa ny anaran'ny Etiopiana, ny mpilalao baolina ny ekipa Etiopiana? Tsy tadidintsika? Girafe. Tsy tadidintsika ty. Wallis, Etiopiana. Tafiditra ve mbola? Ny teknika kely fotsiny le izy fa Zay. Mety amizay ve? Zay izao vao mivoaka tsara. Salama e. Raha maheno anay dia tonga dia afaka miteny dia miteny dia miteny. Dia tsy heno indray. Tsy heno indray. Ah, mpalahelo ah. Ao fa maheno. Alefa, alefa Barea. Mbola ato ah. Alefa Ah, amizay, efa afaka amizay vao mazava amizay ka. Zay vao Sa izy tsy Tonga maheno dia Tsy maheno miteny retour izy fa tonga dia teneno fotsiny. Dia zakay lasa teo abara. Raha i Honora zao no tsy nandeha ohatra eo. Tonga dia teneno eo mitenena izy e. Zay vao miteny. Fa nefa tonga dia mitenena foana. Lazao izay tianao lazaina. Manao maillot menamena daholo ry lerony any dia misy hendratra. Koragno izay tianao koragnina. Ah, lay mba vazivazy zany fa tsy. Ah, mbola ato Maheno ah. ve sa tsy maheno e? Dia any sady tohizana ihany ny resaka rahampitso le amin'ny firy ora. Ny fanamarinana natao Faneva omaly dia mitovy ny orantsika fa tsy misy tsy misy décalage ohatran'ny any La Réunion sy Maurice fa mitovy ny ora. Nazavain'i i Goty teo amin'le. Eto raha goty azavainy lavitra. Ah, le décalage ohatran'ny eny frantsay no ovainy ny azy sy ny adiny 1 sy adiny 2. Walia ny anaran'ny ekipa nasionaly. Zao mety. Walia ny anaran'ny ekipa nasionaly. Ao ary. Allô. Zay. Ah, mazava. Ataovy Salama telo sy daholo ray. e. Salama e. Salama tompoko. Salam. Salama daholo a, faly miarahaba ny mpino ny rivotra ao amin'ny RDJ amin'izao fotoana izao. Ah. Miarahaba koa ny Francis, Gottlieb, Larissa ary Eric. Miarahaba. Milay le Larissa ny ambavany faneva. Maheno ve nareo? Maheno zay zay ka. Maheno ankoatranay ary be dia be mahenoko. Somary tsy maheno retour aho fa apetrako fotsiny. Ah, tonga dia alefaso ny ale. Allô? Ah, maheno zay ka. Efa mety e, mandeha. Ah, sao dia tokony tenena amin'ilay téléphone izy. Efa maheno zay fa tonga dia tohizo fotsiny ny resaka. Allô, allô, allô. Ah, maheno e, efa mandeha. Maheno zay fa tonga dia alefaso foana. Ahoana moa zany zao ny lafiny teknika amin'izany zao e? Sao dia le satellite any mihitsy no Lasa le re andefasana message sa ahoana izy? Ah, tsy maheno antsika izy zany a, de sahirana be izy fa resao amin'le téléphone aloha izy hoe tonga de maheno. Ka sao de rehefa miresaka izy zay vao atsofoka le fiche ohatra. Eh, lasa miteny zavatra ety mason'ny anona koa manjary mahakamo. Lasa miteny ilango maso ny vary. Eh, rahampitso tolakandro le baolina no atao andro talarobia, alarobia io andro io a, ny ora dia tsy de mazava loatra hoe amin'ny firy fa de samia makomana manombonomboka amin'ny 2 ora tolakandro eo fa tsy maintsy mandeha le izy. I Addis Abeba moa dia Salama daholo tsika rehetra rehetra e. Ao zay. Maheno amizay? Faly miarahaba anareo mpanentana sy ao amin'ny RDJ sy ny mpihaino ny fandaharana rivotra amin'izao andro talata izao. Afaka eo amin'ny 1 andro mahery kely eo no anaovana ny lalao aty Etiopia. Dia mba misy hafatra kely zany avy aty aminay mpilalao izay soloko tena androany. Izay rehetrarehetra ireo dia avy any amin'ny club samy hafa rehetrarehetra any. Avy teraka tany amin'ny toerana samy hafa tany daholo. Fa ny mampiray anay dia Madagasikara, izay firenentsika mamy ity. Ka dia zavatra antso ataoko dia hiantso antsika vahoaka malagasy tsy ankanavaka. Hampiray fo, hampiray hery aminay mba hiaro sy hanome hery anay amin'ny lalao atao rahampitso ahafahantsika malagasy rehetra indray mamerina ny firaisankinam-pirenena ary indrindra indrindra ahafahantsika mahazo indray ny qualification amin'ny CAN 2022. Izay angamba ny hafatra kely avy aty aminay mpilalao, izahay mpilalao sy ireo mpitantana ny baolina kitra sy ny mpanazatra rehetra dia mangataka ny herinareo rehetra rehetra hampiray hiaraka aminay mba hahafahanay mahazo hery, hahafahanay hiady mafy eny ambonin'ny kianja. Izay dia hanome ny tsara indrindra aminay ary vonona ny hiady hatramin'ny farany haka an'izany qualification izany. Fa dia ny faniriana dia hiverenan'ny firaisankina antsika malagasy ohatran'ireny tamin'ny 2019 ireny. Iny moa efa lasa, efa navalin'ny tantara any. Fa dia tantara vaovao indray no hiaraka ho soratantsika mianakavy amin'ny rahampitso sy amin'ny lalao amin'ny talata any Madagasikara. Ka dia manantena anareo rehetra rehetra, izahay mpilalao, izahay mitantana ny baolina kitra ary koa ny mpanazatra rehetra hiaraka aminay amin'izao andro hanan-tantara ho an'i Madagasikara izao. Ka dia mamerina ny fisaorana dieny izao izahay mpilalao rehetra amin'ny fanohananareo. Ie. Raha mbola ao sao dia afaka maheno antsika ve izy? Afaka maheno? Maheno ihany ve raha Fanefa zao? Ah, le fanontaniana fotsiny dia averin'ny rerony ao e. Amin'le resaka le compte point manko mbola misy tsy mahazo tsara moa zany. Amin'le resaka compte point mba resahana kely zany e. Ohatra misy hoe maharesy aloha ny tiantsika aloha any Ethiopie, dia avy eo manao match retour any Barikadimy. Ataontsika foana ny hypothèse hoe raha mahavita nul aloha dia efa ohatra efa mety sy ny sisa e. Zavazavatra avy any aminareo ohatry ny ahoana le izy fa ny mahazo moa efa mahazo ihany. À 16 heures le match. Amin'ny 4 le match. Ao zany aloha dia. Ny tsisy hoe calcul manahoana fa raha ohatra zany jerena am'izao ny fipetraky ny isa de efa hita an-tanantsika ny qualification. Manana isa 7 tsika ary zareo manana isa 6. Ka raha ho avelantsika ho raisiny ve le qualification eto an-tanantsika sa hiady hatramin'ny farany tsika tsy hanomezantsika an'izay? Ka de miankina amin'ny mpilalao tsirairay avy io ary miankina amin'ny indrindra indrindra amin'ny herin-tsaina sy ny hery omenareo mpanohana anay fa de zay vonona tanteraka hanome ny tsara indrindra ary raha ilaina izany dia hanome ny herinay rehetrarehetra ahafahantsika indray araka ny teneniko teo hoe hamerina ny firaisankinam-pirenena ary hamerina ny firaisankina malagasy satria ilaintsika izany amin'izao fotoana izao. Tehaka mihitsy zay am'zany e. Zay a. Zay de Ok, tsisy bandy hafa avy ao mba ampiresahana tenena. Ah, eny e, mampamangy ry lerony ao e, iza daholo ny ao. Allô. Raha mbola afaka manampy Faneva hoe manahoana ny ambiance ny joueur rehetrarehetra ao am'izao, manahoana ny fitaintaim-bombona sy ny stress ohatran'izany. Fa matsiro tsara le miresaka zany hoe ny bandy mihaona zany zao, le bandy misy avy aty, misy mbola tsy ary nifankahita, misy ny efa zatra ihany ao anatin'ny ekipa pirenena. Ahoana ny fomba hanaovana an'le hoe mi-fédérer amin'ny bandy rehetra anaty ambiance, satria raha vao bonne ambiance rangahy nareo de maharesy a. Ok, Faneva anao. Anao ino izy? Za moa tsy teo kely nisy fotoana zany e. Mety herintaona sy tapany teo aho tsy niaraka tamin'ny zalahy fa niverina tamin'ity 2-3 jours zay aho fa ohatran'le ambiance any alako teo ihany aho no niverenako teo, donc mahafinaritra be ny izy. Misy ireo ankizy kely mbola alefako tamin'ny Facebook ireny moa vaovao a, anisan'ny ho avin'ny baolina kitra malagasy, de atao zany a no ampiditra ny zalahy tsara tsy hafahafa mba ahafahana indrindra indrindra mifampiteny eny ambony terrain, satria rehefa tsy mifampihafahafa ianao, rehefa malalaka ny sainao de afaka miresaka ianao a, afaka mifampiteny ny zavatra tsy mety, afaka mifampiteny ny zavatra mety ihany koa. Sa indrindra indrindra raha ohatra ka andeha hiady ianao ka tsy mifanaraka, ka de mety ary amin'ny ilany mety mandeha na aty amin'ny tsy haiko, fa ho anahy zany a ny zava-dehibe de ny fampiraisana antsika rehetrarehetra, araka ny teneniko teo hoe firaisankinam-pirenena ny ilaina moa zany raha resaka firenena e. Ny anay moa zany firaisankina amin'ny mpilalao a, firaisankina amin'ny mpitantana, firaisankina an'ireo mpanazatra, zay ngambany no zava-dehibe ahafahantsika mahazo ny qualification. Raha izahay ireo no tsy hifankatia, tsy hifandray na mpitantana na mpitondra na ny mpilalao a, dia ho zava-poana izany zavatra izany. Fa ny firaisankinantsika mianakavy miaraka aminareo rehetrarehetra no hery lehibe ahafahantsika haka an'io qualification io indray. Fa ny ambiance aloha hatreto mahafinaritra tsara, vonona daholo ary rehefa vonona ara-tsaina daholo ny mpilalao a, nanomboka mey tany amin'ny volana après en Côte d'Ivoire tany angamba volana septembre dia efa vonona, satria fantatra ny zavatra miandry aty Ethiopie, tsy ho mora ny ady fa vonona nefa izahay a hiaro an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao koa moa volana mars tsika mitovy amin'ny tamin'ny andron'ireo dadabe antsika niady tamin'ny 29 mars dia vonona izay hanao toy ireo koa, iray hina hiaraka haka an'izany qualification izany. Ok, mety tsara. Ahay. Hafatrafatra fotsiny izany aloha dia mamporisika anareo dia courage amin'ny entraînement sy ny sisa, fa tsy hoe mino izahay fa mitovy eritreritra aminay ny Malagasy rehetrarehetra e, hoe nareo no hiakatra eo ambony kianja, misy ny taktika mety apetraky Nicolas Dupuis a, ny élément rehetra rehefa eo am-pijerena anareo tonga any izahay a, ankoatran'ireo ataontsika hoe tsy tonga aloha izany a, ho an'ireo tsy tonga ihany koa ny adinareo an'ilay match any, satria statistiquement fantatra fa mafy le mihaona amin'i Ethiopie. Teny kely amin'izay efa fitsikilovana nataonareo momba an'i Ethiopie, ahoana ny jeu ndry leroa, ny ohatran'ny ahoana ny formation nao, fahitanareo azy sy ny resaka efa natao tamin'i Nicolas. Marihina fa tamin'ny match aller taty a, resintsika 1-0 ireo Ethiopiana ireo. Mahita ny zavatra hoentina amin'ny paikady a, rahariva no hanomana ny tetikady rehetrarehetra, fa mbola any amin'ny mpanazatra moa zany iny tetikady iny, fa ny mpitantana ankoatra ny mpanazatra zany a dia efa vita daholo ny andraikitra zareo, mipetrapetraka daholo ny rehetrarehetra hatramin'ny hôtely nipetrahana, ireo mpikarakara koa non tsisy problème daholo a, apetraka any amin'ny mpanazatra iny ny tetikady eny ambony terrain, fa ny anay moa zany n'inona tetikady eo a dia miady. Zay ny zavatra afaka ataon'ny mpilalao, miady. Ampiana ny tetikady ny mpanazatra ahafahantsika mahazo qualification. Misy Fa ny mpijery ve ny an-dry zareo zava-dehibe ho anay dia rahampitso? miady eny ambony terrain. Afaka manary passe zay a, afaka tsy haiko mandaka ambony tsy anaty but a, fa ny zavatra tsy afaka ataonay a dia zavaka tsy ady. Tsy ady ka avela handeha ry lerony a, na avela handeha hamono baolina, zay zavatra zay no tsy afaka ho ataonay fa ny zavatra afaka mety hoe tsy ho vitanay, mety hoe mi-rater passe na mi-rater tir, tsy problème zany fa ny miady ngambany a no tsy maintsy ho ataonay mpilalao rehetra rehetra ary hiaraka amin'ireo mpilalao zay tsy tonga koa noho ny antony samihafa, Yanise zay amin'ny telefaonina miantso foana eo a, Marco ary Ryan ary Jeremy sy ireo mpilalao tsy voatonona zay nandrafitra ny Barea ihany koa, de ho an-dry zareo koa no ilalaovanay eo a mba ahafahantsika indray mifankahita miaraka amin'ny rahina indray. Alefa Barea! Zay e. Zany Misaotra rehetra zany Faneva. moa tafiditra ao anatin'ny CAN. Larissa, sao dia misy fanontaniana apetraka amin'ny hoe vehivavy manontany mpilalao lehilahy. Foko maheno azoko. Zany ha? Aza mino azy tsony. Misaotra Rafaneva. Mitaintaina be azy marary be mihitsy. Teny farany kely tsy efa tapitra. Teny farany kely ah. Teny farany kely fa dia misaotra hoe misaotra betsaka. Bon entraînement e. Teny farany ngamba dia ataoko hoe araka ny teneniko teo ihany a, dia mangataka ny vavaka, mangataka ny herinareo a, fa zay mpilalao a dia tsy hitsanga-menatra ary hiady hatramin'ny farany a, ho amin'ny lalao rahampitso a sy ny lalao amin'ny talata any Madagasikara ahafahantsika maka ny qualification indray. Zay ngamba ny hafatra omeko fa dia mirary soa be dia be antsika rehetra rehetra ary manoroka mamy be anareo a, dia mandra-peona vetivety any Madagasikara afaka 2 andro ngambany raha tsy diso a, dia mirary soa rehetra rehetra sy mirary fahasalamana ho an'ny Malagasy vaky volo. Ao, andana manao entraînement zay. Misaotra e! Ka ny maraina aloha. Mankasitraka dia miray fo be alefa Barea. Ty latsaka mihitsy ny ranomasoko ato. Ah, ny fanampiny resaka fotsiny dia hoe isaorany Faneva le finiavana miditra mivantana amintsika, mba mampita aty amintsika koa nge ry lerony e. Mba mampita aty amintsika koa hoe mila an'izay koa tsika zany. Ankoatr'izay moa, amin'ny maha zokiny sy efa kapitenin'ny Barea azy tany aloha dia niverina, mino isika fa hitondra zavatra be dia be izy satria ny zavatra niainan'ireo Barea ireo taloha dia ny communication interne, izany hoe ny fomba firesahana ao anatiny. Misy ny miteny frantsay tsy mahay miteny gasy, misy ny miteny gasy fotsiny tsy mahay teny frantsay, misy ny miteny anglisy, misy mahay an'ireo teny rehetra ireo. Dia na any amin'ny vestiaire, na any am-patoriana, na any am-pisakafoanana, na any ambony kianja, sarotra raha vao tsy misy roa na telo bandy, entraîneur sy encadrement mahay manao an'izay zavatra izay. Sosialy ny baolina kitra. Dia efa nefa tena mahatondra an'izay dia irariantsika soa fa hoe irariantsika soa hoe hitondra an'izay koa izy ao anatin'izao. Ny fanazaran-tena sy ny entraînement manko tsy ampy a, tsy ampy. Satria 3 andro izany ny hihaonan'ny lerony dia Samy hafa tonga ny mantsy ireo. rahampitso. Dia tonga ny rahampitso satria misy ny avy aty an-tanàna, misy ny avy any amin'izao tontolo izao a, dia misy ny hein, dia misy ny avy ao Afrika. Dia tafaraka ry lerony. Manerana an'izao tontolo izao. Dia avy eo a, andahatra an'ilay 11 amin'izay Nicolas Dupuis. Ny fomba hitenenan'i Nicolas Dupuis an'ilay tena lisitry le manao lera amin'ny rahampitso aloha mbola iny a. Samy somary manantena ohatran'ireny le amin'ny Novegas ry Miranto Godrako ireny. Hoe io fa nominé. Dia avy eo nefa hoe iza avokoa no efa tenenina mialoha fa mety hiditra mandritra ny match. Ny eo indray ry Bandeka Marazosy a, arahaba tratrin'ity anniversaire anao ity androany. Tena mamay be any anatin'ny lohako sao dia mba tafaka lalandra. Aza miditra amin'izany hoa ianao a. Tena marina mahafinaritra anao le hoe maheno sy ohatran'izany. Sambany koa le Efa mandefa an'le positif ianao zany ka. Raha izaho ianao aza mijery Club M sy Ethiopie, izy ty Egypte. Fa zany koa zany, zay amizay mbola kely taona tam'zany fa tena ny lalandrà, ohatrohatr'izany kay le akaiky tapaka lalandrà reny kay, teo Mahamasina no niseho tam'zany fotoana zany. Mamay be any anatin'ny loha. Le anontaniana Razosy hoe ahoana le remplacement satria ny Ligue des Champions zao a dia afaka mampiditra dimy in-telo ampidirina amin'ny remplacement. Manahoana ny amin'ity zay nge Isika io raha ohatra ka mandresy rahampitso a dia azo antoka fa tafakatra, efa tsy na resy aza amin'ny lalao faha-enina farany a, tsy olana intsony mihitsy. Fa ny rahampitso zany no tena mila mandresy isika. Raha mbola manao match nul amin'ny Ethiopie tsika, mbola tsy dia azo antoka ny fandresena, ny fiakarana hanao CAN. Fa raha ohatra ka hoe mandresy tsika, zay vao vita. Fa raha ohatra ka resy isika, eo no mampisalasala be amin'izay, satria mbola miankina amin'ny match manaraka indray izay hifanandrinana amin'ny iza? Nigeria? Niger? Niger, tsy diso aho, le lalao miverina mankaty satria ny lalao mandroso tany. Efa nandresy 6-1 tsika raha tsy diso aho izy. 6-2. 6-2 fa amin'ny lalao miverina Sa mankaty 6-9. Eritreretintsika fa hoe handresy isika na izany na tsy izany aza, efa mba tsy maintsy nanovanova zavatra ihany koa izao Niger izao tao anatin'izay herintaona nahakola be azy izay. Fa dia ny tena azo antoka indrindra dia ny hoe handresy isika rahampitso. Ka ity izany alohan'ny tena hialako teto aloha izany satria tsy maintsy mba hanafatra ny tena amin'ny maha Malagasy ny tena hoe raha miara-miombon-tsaina isika, sao dia mieritreritra mantsy nareo hoe ah, zareo ange any Etiopia any, Addis Abeba any, miara-miombon-tsaina isika, miara-mandefa onja isika, miabo, mandeha mankany. Inona moa ny atao hoe vavaka? Izany ange no atao hoe vavaka e! Miaraka isika rehetra rehetra mandefa eritreritra sy saina mankany ao anatin'io fotoana anaovan-drahalahy baolina io, ka ny saintsika dia hoe handresy ireo, mandresy ireo, ary tsy maintsy mandresy ireo, ary dia handresy ireo. Miabo, miabo. Ny hafatra tena tian'ny joueur hono i Zala, ny hafatra tena tiany ampitaina, tena tiany ampitaina hono dia hoe miraisa hina dia mifankatiava itsika Malagasy amin'ny lafiny rehetra rehetra. Zay mihitsy. Nareo ao ozy izy fantatray ary zay ny saf- izy hono mbola tsy nanao interview tamin'iza tamin'iza mihitsy fa tato amin'ny rivotra no nanaovany an'iny voalohany. Ny antony nisafidianany antsika tato amin'ny rivotra hono a dia fantatro ianareo ozy izy fa Fa samy manao maillot. manana ny toeranareo a dia manana ny firehanareo nefa nareo mahay miray hina foana. Ndreo ahy, ndreo ahy, ba izany avao Dia izy. zay ozy izy no tiako ampitaina hoe miraisa hina dia mifankatiava hampandrosoana an'ity Malagasy ity. Rehefa mandresy, rehefa mandresy Barea na sanatria resy Barea dia mandresy isika rehetra ny dikan'izay, ary sanatria raha resy ry Barea, resintsika rehetra rehetra, ka noho izany iza, ataovy ny safidinao, ataovy ny safidinao, iloka, ataovy ny safidinao, igoka, ataovy ny safidinao, ipoka, zay zay tianao. Ho an'ny ho an'izay mazoto milalao chiffre kely aho, omentsika izany ny tableau amin'ny point rehefa avy eo an, dia omentsika ny hypothèse rehetra, izany hoe ny zavatra mety hitranga, mandresy na nul na resy ary misy ny lalao mitovy fotoana amin'io hihaonan'i Niger sy Cote d'Ivoire. Dia henoina koa ny valin'iny. Dia apetrakitsika koa hoe raha mandresy an'iny Cote d'Ivoire, na resy Cote d'Ivoire na match nul. Ny faniriana moa dia tsotra dia tsotra e. Ohatra hoe resin'i Niger Cote d'Ivoire, misy ohatr'izany indray ve? Misy, ah, eny e, Milay be mihitsy izany. fa Cote d'Ivoire efa misy point efa eny e. Satria ny zavatra surprise tamin'ny match tany aloha tantaraina amintsika mety tsy mahatadidy aloha fa resin'i Ethiopie tao amin'io terrain io Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire zay efa avo lenta tsara izy amin'ny andro. Dia io le hoe mandefa an'le onde ao, vonona tsara, alefa, alefa, vonona, vonona daholo e, vonona, alefa, alefa. Zay, alefa, oh, oh, eh, na andraso aloha, nareo any an-trano vonona koa, ah. Vonona koa nareo, ah. Alefa Barea. Ao lesy clapine, clapine tena sérieux, Larissa. Alefaso, aleo, aleo hintsana io e, alefa. Tsodrano zany. Aiza ianao? Aiza mpanjaka? Mahafinaritra ny manao an'izany satria isika dia tena mandefa onde positive tokoa ny ilaina. Za maheno hoe mandefa onde positive satria izay ny azontsika atao. Mivavaka satria izay ny azontsika atao. Matoky satria izay ny azontsika atao. Ny resaka moa ve ny fanamarihana samihafa amin'ny lisitra sy ny sisa ange afaka miresaka daholo anie tsika e. Fa any am-pelatanana sy any am-pelatongotr'i ry lerony le izy. Dia manao tolo-tongotra tsika amin'ny eritreritra rehetra satria any ry lerony eo amin'ny 25 eo eo mpilalao. Any ry lerony encadrement izay tarihan'i Nicolas Dupuis sy ny avy ao amin'ny federasiona. Ekena fa misy ny olana sy ny romoromo samihafa majinijinika nandritra ny fanomanana rehetra sy ny momba ny fitantanana ny baolina kitra malagasy fa zao manomboka amin'ny efa elaela sy manomboka izao mandra-parahampitso araka ilay teneniko teo anaovy ny akanjo na mena na maitso na fotsy na maitso fotsy mena na misy arendrina ny tomobile asio loko avoay daholo ny autocollant avoay ny saina ny androany sy rahampitso an'izay mandeha tomobile sy ny sisa Mivovoza ialahy. Ny anay moa ny alika anay dia manteneniko mihitsy maraina mivovoza ialahy mandra-pahatonga ny rahampitso amin'ny 4. Dia miandry. Za koa lesy mba niteny an'izany tamin'ilay alika eo akaikinay, mivovoza ialahy ko zao. Mitandrema fa mamoa vola. Fa ny alika anay tsy mi-se vouvoyer izy zany fa mitutu. Dia mitutu ialahy. Ny fanontaniana indray tsotra dia hoe mandeha mivantana amin'ny inona ilay baolina? Ny ao amin'ny Canal Plus mbola tsy nanome an'ilay programme an'ilay mahaliana an'ilay roa foana moa zany ny match ny Barea hatramin'ny CAN iny. Dia mbola tsisy programme aloha ao izao fa mbola hojerentsika rehefa avy eo dia omentsika ihany koa hoe mandeha amin'ny inona sy inona sy inona. Ny an'ny tvm moa aloha dia tsy anjarantsika ny mamaly an'izay. Izay manana ny maillot taloha zany iny inona lokony dia anaovy. Ireo manana ny application momba ny alefa Barea amin'ny photo de profil amin'ny Facebook. Za kosa lesy Ragoto tena mifona mihitsy kosa fa tsy voavidiko kosa le Macron. Iny ny iny ny fanamarihana nomeko teo. Hoe tsy voavidinao le izy. Na itony le maillot tony ary. Tony anie mbola François Mitterrand zao e. Ay. Ay. Fa tsy Pompidou. De ity de novidiko 40. 40 teo eo. Eo eo a. Sadidiko. Fa tamin'ny atoandro le izy novidiko. De anaky efatra tamin'ity no novidiko a. De ny anakiroa nomeko olona tany andafy tany. De ny anakiroa ireo nentiko ireo. De jereo nge Madagasikara ato e. Efa koroka mihitsy, atodiko de mba ataovy izay ahitana an'ilay izy. Fitiavana anie izany le rehetra. Ah, hita. Ah, hita. Ah, hita. Hita e. Efa nijaly ah. 29 mars mihitsy. Ah, efa be ny nahazo azy. Ampaharoana sisa tsy may. Ie. Ny zavatra mbola tsy nataoko tamin'ity fotsiny azoko tenenana anareo fa izany hoe tsy azo tenenana amin'ny radio eto fa rehefa mivaly sasany satria ohatran'ny tsy manambina hono. Raha mampiasa an'ilay gant amin'ity. Zay a, ny lokontsika mena, fotsy a, maitso. Zay zavatra tokony ho asiana an'io zavatra io na saina maitso fotsy mena, na loko fotsy anaovana akanjo, na ny tomobile anao fotsifotsy dia asianao soratra. Atoro amintsika ny fanoratana amin'ny parabrise. Maka olona mahay manoratra aloha satria indraindray mahakamo. Le mandefa le Dia baolina hono ka. dentifrice fotsy, hein? Canal Plus Sport 3 sy TV. Ah, raha vao mandefa ny Canal Plus dia efa izy ilay any afaka mifanao fotoana ihany dia manana Canal Plus mandeha mijery. TVM. Ay, TVM Ka ny Canal mandefa. Plus na maka 2 na maka 3 na maka 4 la izay andefasany azy eo. Dia misy le bandy manolotra ireny, misy ny hoe Philippe Doucet, misy ny Luis Fernandez, dia misy an'le bandy Roland le Dorosy, misy an'le hoe Geoffrey Garetier izay tena mahay momba an'i Madagasikara mihitsy izy. Mahafinaritra ny commentaire ataon-dry lerony aloha hatramin'izao ary mbola manantena izy fa mbola misy ho atokony izany Madagasikara izany. Hay le manoratra amin'ny dentifrice. Maka dentifrice nareo izay tsy tenenina ny anarany. Fotsy ny ao anatin'izy io. Malaza be ny anarany. Fotsifotsy ny azy le dentifrice ao anatiny. Dia ao anatin'ny pare-brise ny manoratra satria raha vao manerika any ivelany dia lasa simba ilay soratra. Dia mila olona mahay manoratra sady manoratra mivadika izany. Zay e. Manoratra mivadika raha avy ao anatiny. Na hoe manoratra tsotra dia atao selfie. Ay tsy mety zany. Ay. Ao anatiny zavatra soratantsika alefa Barea. Ataontsika soratra fotsifotsy. Ho an'ny taxi be, ho an'ny taxi, ho an'ny fiara izay mazoto afaka manao an'izay. Mijanona kely amoron-dalana nareo a, dia mividy dentifrice ao amin'ny mpivarotra. Ny akanjo tsy voatery hoe akanjona fanaovam-baolina ny anaovana. Fa izay akanjo menamena misy any. Ny sainam-pirenena, isika gasy a, tsapako hoe manakaikikaiky ny 26 juin vao taitaitra amin'ny resaka sainam-pirenena. Zahako tany Etats-Unis tena nahita hoe io sainam-pirenena io amin'izay zavatra rehetra ahatsapan-dry zareo fa tokony hanehoana fa amerikana izy mivoaka foana io. Ary io tsisy adihevitra ny azy fa ny any am-piangonana amin'ny alitara misy sainam-pirenena na finoana inona na finoana inona misy sainam-pirenena amerikana foana. Ny antsika izany izao a, avoay tao ny saina, avoay tao ny arendrina, tsy 26 juin ny amoahana an'ireny. Asio saina mikopakopaka ny lavarangana. Tsy misy lalàna miteny fa tsy mahazo manangan-tsaina amin'ny fotoana tahaka an'izao, izao indrindra. Neny Guinness Tokony moa efa misy hananganana. an'ny sainina izy. Ah, hein. Dia alaina izany sainina dia atao amin'ny kakazo. Aiza ity? Aiza ny mena amin'ny sainina ity? Dia aiza ny mainty amin'ny sainina iny efa mazava? Aiza ny fotsy amin'ny sainina ilay Quelque part. akanjo? Ah, hein. Dia atsangana ny saina dia ny fiara, ny akanjo, dokam-barotra. Miaraka avy any surface de réparation. Maty! Maty ny baolina ry havana! Maty ny tontolo iny. Nianjery Cyril. Tafatsangana ve? Tena KO Cyril. Lasan-dRajao ny amboara. Ouais! Jackpot! Azoko ny jackpot! Hey, ndao hiala voly sy hiaina tanteraka ny lalao rehetra miaraka aminay. Fanambinay ato amin'ny Bet Planet ny hampifaly anao n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Aza miandry intsony! Manokafa kaonty ao amin'ny betplanet.mg. Bet Planet. Ever, ever, ever ready. Tapaka indray ny jiro. Ampireto aloha ilay lampe de poche. Zay! Ary toa zara raha mirehitra ilay izy. Tsy maninona izany fa aleo aloha alefako ny radio fa mangina loatra. Oadray! Nefa vao tamin'ny maraina daholo no nividianako pile vaovao ireo. Amin'ny manaraka, ny pile Everready ihany vidiana fa sady maharitra no matanjaka. Ao ny 3 ampères ilay kely indrindra, ny 2 ampères ilay be kokoa ary ny LR20 ny ngeza indrindra. Everready, ilay pile maharitra noho ny rehetra. Godrej vous présente ses gammes de coffres-forts pour une sécurité maximale de vos biens. Fabriqués à partir d'acier épais très robuste et anticorrosion. Fermeture sûre et ingénieuse. Étagère réglable en hauteur. Différentes dimensions disponibles. Testées par des laboratoires internationaux. Résistant au feu et au cambriolage. Leader en Inde en système de sécurité et présent dans plus de 45 pays. Garantie un an. Batimax. La qualité au meilleur prix. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza-manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao ny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra Taf dia miaraka aminao. Je crois que ce sont les photos d'anniversaire de maman qui tombent sur mon MP. Oh zut, il n'y a rien. Je crois que c'est le bon. Mais non. Papa, t'es tout le temps accroché à ton téléphone, toi. Toujours plus de choix pour rester en contact avec ma communauté sur les réseaux sociaux. Akama Plus, c'est 700 mégas de Facebook, Messenger avec 70 SMS et 90 minutes d'appel vers tes numéros famille en plus. Pour 1000 ariary valable à 7 jours. Appelle vite le 222 étoile 7. Orange. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Dia afaka miantso nareo, afaka miteny an'ny rehetrarehetra izay manitikitika anareo any an, sy izay zavatra azonareo anontaniana, zavatra inona moa tsy hita izay tsy aritra fa ny angatahana fotsiny an, dia aza manaratsy olona, aza miteny anarana orinasa na zavatra ohatran'izany mba fifanajantsika izany le le izy e, fa betsaka ny zavatra azo tenenina, ny teny ato zao misy satria misy pejy. Misy pejy ny ny RDJ, misy pejy ny rivotra de ay aleo aloha raisina. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Tsara indrindra. Aha. Saika mba hiresaka kely fa zany ohatra efa natsipitsipin'i Gottlieb ihany le izy teo le resaka mandat. Aha. Ka izy mihitsy lasa nitsabo fo, lasa nisotro hanina, lasa nisotro papay. Lasa nisotro papay izy. Aha. Le resaka 200, le 200 mihitsy ve no tena style le virus, inona le plus de 200 mihitsy no tena style satria izao raha ohatra ve za hoe misy zavatra ho ataoko ohatra, iza ve ny toerana malalaka e? Ohatra teny terrain Ankatso. Sao mandrakizay. Ah, ah, tsy mahasahy miteny an'izany e, sao dia Ny Ankatso zao feno be tamin'ilay boule. Ah, raha ohatra nao boule zao zany, dia na hoe amin'ny terrain de foot Ankatso, dia hanao zavatra dia raha vao plus de 200 dia mety ho tratran'ny corona na hoe maka grande salle, salle de conférence. Raha plus de 200 dia eo afovoany aho hozy izy corona. Ah, voilà. Voilà. Dia zay. Voilà. Aha, dia ny iray manaraka le resaka hoe amin'ny firy ny tena marina amin'ny anona mety amin'ny firy aty amintsika izany le izy. Amin'ny efatra. Amin'ny efatra. Amin'ny efatra. Ay. Ah, dia ny manaraka indray le resaka akanjo, tena voavidintsika io Ragoty a. Voavidy io satria Ampahatsorana ny teneko anao hoe ohatrany hoe za nge mahavidy raha ohatra hividy zany na tanany Za fotsiny tena ary. tsy mahavidy kosa aloha marina ma. Aka zay, andraso aloha, andraso aloha. Ohatra ve hampianatra any ivelany ary tsika mety manana possibilité amin'izany hoe hitsabo tena dia any io ve no tsy ho azontsika? Azezika. Ah, azafady. Ay, azafady eh. Fa ny torohevitra angamba re tsy manana possibilité mividiana lokon-drofira angaha dia mijery t-shirt fotsifotsy eo Ankatso io dia lokoina any. Ah, eny amin'ny fripy aloha be t-shirt mena kosa e. Eny Na e, maitso. mena. Na maitso e. Aoka le, ah, za tsy miteny mena, zay aloha, aoka tsy sao dia hananina eo a. Na fotsy. Na izy telo. Eny, ah, ny inona indray tsy tsy hitako indray ilay zavatra saika hovakiako tato amin'ilay hafatry ny olona tato. Ny mbola fa misy antso indray. Oay, ny fanafodiko. Salama ô. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama ô. Ah, manga mba hirary soa ô. Eny tompoko. Ndao ary e. Ah, firary soa dia mirary soa antsika vahoaka malagasy amin'io rahampitso io e. Zay mihitsy no a. Ie. Ah, dia fandresena 3-1 ny baolina. Mipronostika kokoa zany. Ah, zay goty e. Eo. Ah, dia tanina mba hanangasana daholo ny vahoaka rehetra. Ah. Ah, zay no tsara indrindra ho antsika malagasy fandresena. Ie. Yo. Ie, mankasitraka tompoko. Eny azy. Yo. Mbola afaka miditra foana moa zany nareo anatin'izany zay a. Allô? Arahaba. Allô, fa tafiditra? Eh, eh, fa tafiditra nga. Eh, sainga mba hirary soa ny Barea e. Ah, izay mihitsy. Ah. De Maheno sy lerony. 2-0 ny baolina. Mety. De rahampitso alina koa misy baolina amin'ny Portugal. Maka CR7 foana tsika. Sûr. Ay, national kay. Mankasitraka tompoko. Zay maka maka France Ukraine. Ah, tsika CR7 foana foana e. Sûr e. Ok. Sûr. ah. Sady ry lerony anie CR7 efa nahazo euro na tsy nilalao finale. De de eo koa ny resaka Benzema hoe raha za lerony tonga de hoe Allô? allô salut Benzema. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama e. Saika mba hanontany kely azafady. Ay faneva. Ah, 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 ah. Ah, Mitovy le feo. saika hanontany hoe misy havana voan'ny corona zany, forme grave avy any Antsohihy any nefa miavy akany aty amin'ny hôpitaly, de hôpitaly. Ty teny amin'ny hôpitaly a. De hoe hanao scanner zay zany zao omaly a, de hoe mbola tsy tonga aty aminay hozy izy ny taratasy a, hoe manambara an'izany hoe i président zany hoe tsy mandoa vola. De fanontaniana kely zany hoe de niteny zareo hoe ah mbola tsy tonga aty aminay fa tsy maintsy mandoa nareo mbola tsy tonga aminay aty aminay zany taratasy zany. De saika hanontany kely hoe inona zany no ataonay. Le olona nefa forme grave. Ia. Voaray ka. Ah, le tiako tenenina le voaray hoe raha ny tokony ho izy misy veille any fenoana ihany zareo satria anisan'ny tena fanontaniana mipetraka foana ohatra le niresahako teo e. Le izy a mandray am-pitiavana sy am-panetren-tena sy am-pahatsorana le fanamarihana omen'ny olona ve isika rehetra. Isika ohatran'iza ty zay teneniko zany? Isika rehetra ohatran'ny dama ty zany. Isika rehetra. Salama. Salama e. Salama, salama daholo. 5 minitra intelo sa bon anniversaire? Saotra, saotra ihany aloha. Eh, saotra, saotra betsaka moa. Bon anniversaire. Fa ty omeko anareo aloha le resaka hoe remplacement. Satria ity zany a, lalàna napetraky ny FIFA vao tamin'ny taonan'ny Covid 19, izany hoe 2020 iray manontolo nanomboka tamin'ny volana mey izy io a. Nefany a, mifarana desambra 31 desambra ilay lalàna. Dia tato ho ato izany tsisy resaka mihitsy ilay izy hoe rehefa mitohy ve ny Covid dia mitohy ilay izy. Normal be angamba izany satria ny havizanana sy ny habetsaky ny lalao ataon'ny anona no nahatonga ny FIFA namadika an'io fa telo mantsy izy io taloha e. 200 io aty Fa dimy a. Dimy ilay izy a, raha misy prolongation dia mbola miampy iray, lasa enina ny remplacement raha misy prolongation le match. Hatreo ny amin'iny aloha. Fa le compte point a, averina kely, Côte d'Ivoire 7, Barea 7, Ethiopie 6, Niger 3. Raha mandresy Ethiopie, za tsy, tsy, za maka Barea hatramin'ny foko iray manontolo hatrany anaty tsinay. Fa raha mandresy Ethiopie a, dia lasa 9 izy a, dia itsika raha mandre-, i Côte d'Ivoire raha mandresy a, dia lasa 10 izy a, tsika raha mandresy an'i Niger amin'ny talata heriny a, dia lasa 10 tsika, dia ny adversaire-ntsika direct angamba raha tsy diso ahako a, dia i Côte d'Ivoire zany io no lasa adversaire-ntsika direct, dia ratsy be izay zavatra izay satria confrontation directe amin'i Côte d'Ivoire match aller retour resy tsika. Nisy niteny mantsy hoe raha resy 1-0 tsika any Ethiopie dia mbola mety misy chance. Ohatran'ny tsy haiko le Eh, ny côté antsika ohatran'ny misy licence ka. Ah. Eny moa fa ohatran'ny tsy lasa tsika raha resy 1-0. Angamba ny fahitako an'ilay izy raha confrontation directe amin'i Côte d'Ivoire tsika raha mitovy point amin'i Côte d'Ivoire satria Ethiopie handresy an'i Côte d'Ivoire mahatonga ny hoe mijanona 10 io Côte d'Ivoire. Izay ilay tiako tenenina. Tsy afaka manafatra joueur koa Côte d'Ivoire match retour raha ohatra ka zao. Ah, afaka mbola miditra fanindroany Razosy. Ny mampatsiro aloha ny baolina dia io compte point io koa. Ho an'izay maharaka. Henjana tsara mihitsy eo am-pijerena. Ho an'izay maharaka. Allô? Mafy ange le baolina. Allô? Miarahaba tompoko. Manaona tompoko? Salama e. Allô? Le radio aloha mba hainao kely e, azafady e. Dia mirary soa amin'ny Barea dia mpandresy ny Ethiopie tsika e. Fa maninona? 2-1 zany ny anahako ny pronostic e. Fa maninona? Ka zay no dia ankoatran'izay ihany koa zany ny mahakasika an'ilay coronavirus. Tsy dia naharesy lahatra anahy zany le hoe variant-n'ny filoham-pirenena e. Izany hoe le izy zany mety hisy fa le fanazavana anazy zany tsy maharesy lahatra anahy satria hoe Majunga, Diego. Zay zany ny antony hoe nahitako an'le izy hoe ohatran'ny tsy dia maharesy lahatra le izy satria ny fanjakana manokatra le any Diego, Majunga zany mibanaka be zany ny ao amin'ny sisintany zany e. Dia rehefa tonga le problème dia le vahoaka indray zany zao no tena ohatran'ny hoe mizaka ny teran'ny aina satria lasa hiboka. Hitantsika zao ireny vaovao hoe ao amin'ny Majunga dia Antananarivo jerena anie no tena mahazo an'le olona hoe tena lasa ohatran'ny hoe tena misy psychose mihitsy zany eto Madagasikara amin'le izy e. Dia lasa mba mieritreritra ny tena zany hoe mba inona ary mba tena hoe mba mampijaly an'ireto mpitondra ireto fa tena ny vahoaka anie tena mijaly tena mijaly na eo nareo hoe Barea zany iny handeha fa le tena fiainan'ny vahoaka mihitsy zany tena ohatran'ny hoe tena mijaly zany ny vahoaka. Io ka io koa zany tokony atao hoe variant fa tokony hoe mirongatra fotsiny ny corona fa ny olona maheno an'izany tonga dia hoe sanatria ve handeha ho faty na ohatran'izany. Ka tena ohatran'ny hoe tena mampalahelo zany le fandraisana andraikitry ny fanjakana tsisy a, dia le vahoaka madinika. Dia manana le tenin'i Gody teo zany le hoe 200. Eny Isotry eny ve zao firy ny olona eny zao? Mety 200 sa 300 any Andravoahangy any firy? Any aninona any dia firy dia. Allo? Tapitra e. Zay e. Mankasitraka anao ny antso ary miarahaba anao ihany koa tafiditra soamantsara teo. Miarahaba tompoko. Le fizarana bourse teny Ankatso omaly aloha tena ankizy izany milahatra toa izany. Hatraminà hoe hatramin'ny 9 sasany alina misy mandefa sary tena hoe ouais re tena mampalahelo. Filaharam-be eny Ankatso ary milahatra ireo atao hoe bourse. Miarahaba anareo. Manao anao Miarahaba tompoko. Ny anahy kosa aloha izany an, n'inon'inona alefa Barea aloha. Mampalahelo e. Dia ny faharoa ho an'ilay ranamana teo izany, ilay olona mihitsy ange ny problème eto amintsika ka nahita anjara andraikitry ny fanjakana ilay miteny teo hoe tandremo fa ity misy an'izao. Andraikitry ny fanjakana izay. Ka raha hozy ianao hoe tsy hanaraka ianao an, tsy olana mihitsy aloha ilay izy e. Fa aza mamindra ny hafa fotsiny. Zay aloha marina. Miaro no ataon'ny fanjakana. Za nandeha tany Imerintsiatosika, mandeha amin'iny mandra-pahatonga any aloha be any. Fa tsisy manao cache-bouche zany ny olona. Manomboka aiza io? Miala tsiny aminareo Imerintsiatosika aloha. Imerintsiatosika mankany? Zay aloha ny hita amin'ny masoko. Tsy misy raha e. Angisaina amin'ny ratsan-tanana zany olona manao cache-bouche zany amin'ny. Le bangaridany iny an. Sendra nandeha tamin'ny Fakomatsa oviana iny. Fa tena variana be ianao. Ary izy indray ary no variana mijery anao manao cache-bouche. Tena variana mihitsy hoe fa inona ary ity zavatra mitranga ity. Ee. Mais qu'est-ce qui se passe? Ny fanjakana rehefa manery ny fanjakana. Installation. Dia lasa ohatran'ny hoe manao ohatran'ny hoe tsy haiko e. Moustique. Manao tery vaimanta sa hoe tsy miraharaha madinika sa hoe fa tena tsika rangahy io fisainantsika io rangahy. Aleo tsika rehetra rehetra samy madinika ireo hifampiaro rangahy. Manaova cache-bouche e. Zao a. Rehefa tsy hifanena, manaova cache-bouche. Ho an'ny bany Gotsi ihany. Tiako be rangahy le tiako be le fanentananareo fa tohitohizo raha tamin'ny rahampitso hariva rangahy zavatra io. Ie. Mba asio eo rivotra rahampitso hariva rangahy spécial. Ohatra mazoto a. Eny e, raha hitantara baolina ka misy écran eto fa ho hita eo moa aiza ny hijery baolina amin'ny rahampitso. Ny Ny resaka noteneniko teo dia izao, maheno tsara ry Faneva, tsy hoe miheno rivotra izy na miheno tsy mijery télé izy, ny tena ilainy amin'izao dia mikobona aloha izy satria entre Averiko kely le cote point a. Raha mandresy indroa i Ethiopie dia lasa 12. I Côte d'Ivoire raha mandresy ny indray mandeha an'i Niger rahampitso a dia lasa 10. Dia tsika zany a raha mandresy an'i Niger amin'ny talata dia lasa 10. Faharoa mitovy zany tsika sy Côte d'Ivoire. Ka raha ohatra ka tsika sy Côte d'Ivoire no jerena confrontation directe tompoko dia resy tsika. Zany hoe na resy 1-0 ary tsika zany any Ethiopie rahampitso a dia mety hihitsy antsika. Zay fotsiny no tiako hazavaina. Veloma nareo a, dia mirary soa an'i Barea zany a sy ry zalahy rehetra any a. Bonne chance daholo, ok. Misaotra e. Bonne chance le ho any France. Ny resaka le hoe restriction 200 sy sisa sy ny hoe cache-bouche. Ohatran'le resaka nataon'le ranamany teo a, raha misy olona 20 30 any mahery ny zavatra teneniny de manao an'izay masque, efa tsara zay, efa tombony zay. Fa ngeza lavitra noho izany lay ezaka Allô? fampahafantarana. Salama mama. Salama aby. Manao ny anao mama? Ia. Eny tompoko. Misaotra betsaka ny Tsy isaorana e. zafikel'ny président Tsiranana, Ramatoa Eliane Bezaza, tao amin'ny l'invité du jour alina, fa tena Ay. zava-dehibe ny fanazavana nataonao tao. Ny président Tsiranana tamin'ny première république dia nampiadana ny vahoaka malagasy, ny hopitaly tsy andoavam-bola, nadio ny tanànan'Antananarivo, ny lalana tsara daholo. Misaotra betsaka tompoko. Misaotra e. Délestage taty aminay alina dia radio, ny téléphone no nanarahana ny invité du, l'invité du jour alina. Na Koa koa dia manaitra ny matory alina. tompon'andraikitra amin'izany tompoko fa tena mijaly mihitsy ny taty ny délestage. Misaotra tompoko. Ay. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra. Koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e. Misaotra tompoko. Alefa Barea! Misaotra mama! Ry zareo amin'ny Tahian'Andriamanitra aby. Tena Andriamanitra tompoko. Ny Nosy Comores dia ray hono sisa ny point alainy dia tafita manao CAN ihany koa izy. Comores ary Comores. Cameroun. Fa alefa Barea ary amin'ny talata talata heriny moa tsika le mankany Toamasina sa lar? Amin'ny talata heriny ka amin'ny 30. Amin'ny 30. Ah, ah, ah. Amin'ny 30. Amin'ny 30. Herinandro kely Amin'ny herinandro zany. Salama ô. Ie. Maninona? Ahoana hoe? Ah. Aza miandry mahazo fotsiny fa zay no tena problème mpanao baolina zay matetika. Surtout le demi eo le miandry mahazo fotsiny de tsy manenjika baolina mihitsy ny demi. Ye! Ye. Misaotra e! Zay ny fahitanao azy. Eh, Gottlieb, ampitao amin'ny Dupuis ianao le mihaona aminy hariva le miara-misotrosotro café. Dupuis, Faut bouger, ne pas attendre le cure qui reste là, les bouge pas, hein. Ne fais pas les poteaux de Jirama au centre des terrains, attendre les ballons. Ouais, la bonne, le ballon est là. Et, Courir, le ballon courir, est là. ouais. Courir, Ouais. chercher les Eh, ballons. zay, voaray tompoko. Miantso ny tompon'andraikitra any amin'ny fanjakana any ny olona milahatra any amin'ny ilay village Voara fa tena Ela be ireo mitangoronana be loatra koa ny any izao. Manao antso avo izany. Ao. Eny tompoko. Salama daholo. Salama tompoko. Salama tompoko. Le resaka cache-bouche. Hein? Ny olana tsika tsy manao cache-bouche nefa rehefa mandray fepetra le fitondram-panjakana minainaina daholo confinement e Eh, wa non. e. Hanome hevitra anao aho an. Ny olombelona rehetra eto Madagasikara raha tsy manao cache-bouche ah, sarotra ny miteny aminy hoe nareo rangahy. Satria taritina izy, resen-dahatra izy. Ohatran'le sekoly misy hoe tsy afaka baka dia tsy mahay niniana daholo ny mpianatra. Tohizina ianao. Zay, mba ohatra hoe fanentanana fotsiny ngeny any. Mety. Izy e. Mankasitraka anao Dia ny fanentanana. Barea fotsiny indray farafaharatsiny mba sahala tany alika ny zila marina mafy. Aleo sahala farafaharatsiny. Farafa mort. Ok daholo e. Eny ary ô, mankasitraka tompoko ô. Ny tiako tenenina aminazy le teo fanamarihana ny ahy. Za tsy mandatsa ny olona momba ny cache-bouche mihitsy rehefa mitranga izay mitranga ny antony. Olona tsotra sy ohatry ny ondry ny zanak'Israely tery amoron'ny onin'ny ranomasina. Jordanie. Ay, ay. Any? Any amin'ny onony ranobe. Hein? Andatsa olona marina ianao satria ianao ara zany manao cache-bouche amin'ny ankapobeny teneniko amin'ny ankapobeny. Fa misy miteny Raha mandeha zay. any Imerintsiatosika any Talata Volonondry any amin'ny lalam-pirenena faharoa ianao ka mahita ny mponina ao Beforona tsy manao cache-bouche hidina eo ianao dia andatsa an'ireo olona rehetra ireo. Misy fandresen-dahatra tsy nandaitra kosa aloha e. Matoa le olona tsy manao. Fa raha tonga dia hanao kabary ianao zany eo Beforona tonga dia Allô? latsao daholo ireo olona ireo. Tsy manao. Be inona? Eny tompoko. Arahaba. Faly miarahaba anareo daholo ry Arahaba tompoko. Ah, dia miarahaba amin'ny Barea koa mba ho tafita soa tsara. Zay mihitsy. Tena indray resaka momba ny fifamoivoizana. Zay dia mba mangataka amin'ny fanjakana mihitsy amin'ny embouteillage isan'andro isan'andro ery Ampasika sy Ananany fa tena mijaly, tena mijaly tanteraka. Mampalahelo a. Mba mandra-pahavitan'ny tetezana ho eritreretin zareo atao a, tokony mba misy zavatra hafa vahaolana hafa zany. Au moins zany farafaharatsiny zany mba hoe trois voies zany amin'le, satria azo mbola lalahana tsara mihitsy le amin'ny côté sy amin'ny côté andrefana iny. Fa tena mijaly hoa, tena mijaly mihitsy. Eritrereto hoe any amin'ny sampanana Ambohitrimanjaka zay manenjika miala bus anankiray dia mihazakazaka manenjika bus iray hafa ara-pahatonga any amin'ny sampanana any amin'ny rond point andeha hody any Mahazoarivo. Inefatra zany vao tonga any an-trano miampita bus. Fa dia mangataka amin'ny fanjakana, misaotra be. Eh, izy mbola mandamina le direct rahampitso. Ny rahampitso io zany ny TVM mandeha hono. Misy manontany ny namana tena akaiky tia an'le fanentanana hoe angaha tsisy ohatran'ny karazana fan zone sy toerana anaovana ambiance. Mametra-panontaniana aloha ny rehetra e. Tsisy aloha. Tsisy aloha satria Corona elah. Hiaraka 150 hisaraka 1500 sahirana ihany satria ny anay zao no tena mafy aminay zany dia ohatra hoe ny toerana any Mantasoa izay tokony omby olona 5000 saika asiana 500. Eh, mba henoy anie le Eny, ndre, tsetsetra anie. eny, ndre. Toerana tokony omby olona 5000 saika nanangonana olona 1000 hanao fetina lundi de Pâques Ndre. efa tohanana le izy. Mitsetsetra e. Atao ahoana ko? Ndre. Ary za ko araka le teny le namana teo nge, tsy hoe akory hoe tonga ny fepetra raisin'ny tompon'andraikitra, fanjakana, ny hopitaly, ny dokotera sy ny sisa dia hoe Ndre. menomenona kanefa ny asaina manao cache-bouche tsy manao. Tsy izay le izy ka. Ndre. Azonareo kosa le fanamarihako. Azonay kosa, Tsy hein. izay le izy. Raha hifandatsa sy hifaneso eto tsika mandrakizay doria, maty mivalapatapatra eny amin'ny arabe, tsy izay no atao. Ndre. Aleo miteny an'le olona hoe omano ny tambavy, omankomano ny bodofotsy fa mangatsiaka, mihinàna sakafo izay mendrika. Izay tompoko. Izay takatra. Manao ny? Allô? Ah. Miarahaba daholo rehetra tompoko. Tsara fa misaotra indrindra e. Eny tompoko, ny fidiran'ny mpiantso telefaonina rivotra tompoko, raha miresaka momba ny cache-bouche sy ny resaka corona, tsy midika hoe fandatsana na fifamezan-tsiny. Fa izay rehetra maheno kosany dia tokony hanaiky fa izany ny fepetra tokony horaisina manoloana ny fifindran'ny valan'aretina. Ny anankiray faharoa mahakasika ny Barea dia tokony hajanona amin'izay ny resaka hoe mifaneva tsy manenjika baolina na hoe i anona tsy nandray ny andraikitra ohatr'izao, ny anona tsy nandray ohatr'izay, izay ilay tian'i Faneva ampitaina teo. Aoka hisy ny firaisankina amin'ny zavatra rehetra, ny zavatra tsy mahomby sy ny zavatra miresaka zavatra négatif tsy tokony resahana intsony. Fa firaisankina no takiany amintsika, ny zavatra izay hoe nisy fahombiazana natao na ho an'ny mpikarakara na ho an'ny mpampitaovana na ho an'ny vahoaka rehetra rehetra dia izay zavatra miteraka mankany amin'izay zavatra hisian'ny firaisankina araka izay takiany no tokony ho resahantsika na direct amin'ny telephone ohatr'izao na amin'ny Facebook na amin'ny zavatra maro samihafa no tiaka mifampiresaka fotsiny any an-tokotany sy any an-tokantrano any e. Dia izay ilay zavatra takian-dry zareo mba hisian'ilay tena fahombiazana fa aza miresaka an'izany intsony hoe iay an'ity hoe baolina ary itsy izao ary itsy izao, zavatra tsy mahomby rehetra ajanona daholo. Mba fomba fijerin'ny SOE ny le rangahy. Mba fomba fijerin'ny SOE iny. De misaotra e. Le fanampiako am'le fanamarihana, hoy aho hoe efa rehefa mba misy 20 sy 40 sy 50 taitra am'le miteny eto am'le cache-pouce efa tsara zay. Fa zahako mbola mampirisika ny rehetra miresaha zavatra hafa ho fanampiny e. Miresaha zavatra hafa ho fanampiny, ohatra na olon-tsotra na ONG na fokontany, miresaha ny zavatra nataon'ny sarababem-bahoaka malagasy mahatonga antsika mbola mijoro. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo e. Salama ô. Salama ianao re. Manao ahoana tompoko? Ah, le eto amintsika zany raha mbola hafa ny lazain'ny vava dia hafa ny ataon'ny tanana dia tsy mety mihitsy. Jery an'le teny Ankatso aho dia hoy zay hoe tsy rariny le izy. Le omaly? Ia, aiza ny geste barrière? Manahirana be. Geste universitaire. Eh, alefa Barea e. Zay mihitsy e, alefa Barea. Io moa zany mety foana hoe na Barea na Le izy Barea. aloha, le izy tokoa tena zay e. Za zany mahita hoe raha mitodika amin'ny foloalindahy, miaramila, gendarme sy polisy ohatr'izany, sy tafika. Misy asa betsaka tena tokony ataonareo manampy ny atao hoe fanjakana momba ny zavatra atao rehetra. Ny olana kely amiko dia ity, nisy ny fepetra noraisina amin'ilay hoe manadio canal sy ny sisa izay tsy manao cache-bouche. Eny hoe, mandehana koa amina toerana misy olona mivorivory, misy kitsenatsena sy ny sisa amin'ny isa hoe mametraka fepetra sa tsia, dia asio karazana sazy hafa fa zany mila organisation be zany. Mila mihitsy. Ao amin'ilay niteneniko teo hoe Manao ny izay? Anosy ianareo. Miarahaba anareo ato amin'ny fandaharana Tsara, rivotra. saotra manao nareo zao. Miarahaba tompoko. Saotra Ah, le baolina rapitso an, amin'ny 4 moa efa voalazanareo teo ny ora. Fa araka ny lazain'ny Canal Plus tamiko an, amin'ny Canal 7, Canal 7 amin'ny Canal Plus le izy mandeha. Zay zany ah. Ah, izy io moa atao hoe ny fanantenana misy foana. Fa tena sarotra le baolina rapitso an, sarotra le izy fa mampahery an-dry zalahy fa manahirana zany lalao any amin'ny tanin'ny adversaire zany an, misy miakatra kely ihany ny moral an-dry zalahy fa ampaherezana an-dry zalahy fa de ampitao any mahereza daholo hoe fa araka ny voalazan'ny Faneva Mateo dia tsy maintsy miady mafy tsika e. Misaotra antsika rehetra. Zay zany mankasitraka e. Ao, alefa indray, alefa. Oh. Oh, nga misy mety e. Yo. Yo. Nga moa tsy ahoana moa zany ataontsika amin'io e? Ah, zay ah, zay aty. Azona e tsy avelana. Mbola tsy azo, mbola tsy azo. Mbola tsy azo. Ny aloha raha sitrapoko dia nanao gris-gris mihitsy aho. Attention Nga moa i maillot de bain nao tsy Neny gris-gris. Ethiopia fa noir noir mihitsy ah. Amin'izay mba rehefa Jaune, jaune rehefa ny misambotra akanjony. baolina izy lazainy fa afo foana. Ah, fa mila mihazakazaka le milieu fa tsy miandry mahazo fotsiny ah. Le milieu, le courir. Le milieu faut courir là hein. Oui. Pas attendre toujours le ballon au milieu hein. Comme le poteau de Jirama. Zany ohatra hoe ampahatsorana koa ny itenenako ny fiainana hoe raha alina zao hiaritrary tory kely mba hahita tory rehefa alina be. Hendratra anie. Tena tsy atao mason-dralahy fa zalahy tsy miheno rivotra aloha amin'izao e. Sady oh, eto anie nefa sady mihidy ihany ery ambany ery. Sady henonao mihitsy hoe marary ny any ambany any amin'ilay izy. Tsy ianareo ve ohatrana Ny aiza amin'ilay ao fa ny anay anie raha ihany ny anay mihidy ao. Sao dia efa variant hafa angaha ny Larissa zay. Aiza no amin'ilay manao leo ve? Leo. Ah, rehefa le mitaintaina Rehefa oh izy amin'iny mirirotra izy e. Tsy moto, Yo, yo izy. Raha zao raha zao izy a. Rehefa vita soamantsara io kianja eto Antananarivo io ka misy baolina dia tsy maintsy miaraka aminay Sigoto ianao a. Dia eo fanazaran-tena mijery ny match ny SOE sy ny CMC. Io zany mba manana anao raha anao mba stade. Mandrosoa lesy Honora a! Universal Import ihany ne no novanarina ho Batimax eto Tsaralalàna e! Gaga aho fa tena ohatra moderna be mihitsy ato a! Ny magasin lasa moderna fa ny entana sy ny vidiny tsy miova ka! Ndao ara fa mila manampy fitaovana mihitsy aho zao satria nahafa-po ahy ilay milina fitotom-bary novidiako tato. Ho antsika tantsaha, tongava mitsidika ny Batimax ao Tsaralalàna fa ho hitanao ao daholo ny fitaovana matihanina momba ny fambolena toy ny décortiqueuse, motoculteur, scie à chaîne, groupe électrogène, motopompe. Batimax, ny kalitao amin'ny vidiny mirary. Nos héroïnes nous montrent le chemin vers nos souhaits les plus chers. Nos modèles nous inspirent pour aller au-delà de nos rêves. Et nos mentors nous aident à découvrir et à exploiter notre réel potentiel. Si vous pouviez discuter avec une héroïne, une femme d'affaires africaine, qui choisiriez-vous et que lui diriez-vous? Dites-le nous, dites-le nous. Pour plus d'informations, visitez www.womenconnect.org. Fifampitokisana ihany, fifampitokisana hatrany ny antsika e! Ataovy am-pitoniana tanteraka ireo fanamboarana ara-teknika ataonao rehetra miaraka amin'ireo fitaovana feno sy manaraka ny fenitra eoropeanina izay hitanao eny amin'ny Ingelec irery ihany. Appareillage électrique, boîte sy coffret, jiro sy hublot ary ireo karazana câble électrique rehetra. Ny 25 sy 26 marsa ho avy izao ary ny fotoanantsika eto Antananarivo eny amin'ireo mpanjara Ingelec voasafidy. Maro ny loka hozaraina koa tongava daholo e! À Madagascar, l'électricité se dit Ingelec. Efa taonany maro izay ny kalitao izay tena tsara. Mbola tsy lefy. Fahaiza manao. Mbola tsy lefy. Hanitra sy tsiro. Mbola tsy lefy. Mbola tsy lefy. Misy fonosana dimy karazana mba ho fahafaham-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifao eny mpivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. 300 ariary ny 20 grama, 400 ariary ny 30 grama ary 1200 ariary ny 90 grama. Isan'andro ireo vokatra tafy dia miaraka aminao. Kobaelo, kobaela, raha mahita ianao, zarazava ny lalana, fa tapaka amin'ny anarana, isa roa telo. Kobaina akondro. Kobaina fraise. Kobay, be otrikaina, mety ho an'ny rehetra. Kobay, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Vous voulez faire la fête? On vous a préparé une recette spéciale. Une poignée de divertissement, un bouquet de sport, une pincée de musique pour vivre intensément les fêtes et le tout accessible depuis votre canapé. Avec Canal+, pour tout abonnement ou réabonnement, participez directement à la méga tombola avec des scooters, des frigos, des écrans plats et plein d'autres lots à gagner. Si vous n'êtes pas encore abonné, le décodeur avec un mois d'abonnement sur le bouquet Évasion est à 60 000 ariary jusqu'au 31 mars. Abonnez-vous ou réabonnez-vous vite dans les points de vente Canal+. Les bouquets Canal+. Vokatra KFC vaovao be, tonga soa strips! Nofon'akoho nokarakaraina miaraka amin'ny hanitra isan-karazany izay mampiavaka azy. Tsy adino ilay saosy tantely moutarde. Hum! Ka any amin'ny KFC Akorodika sa Tana Water Front? Misokatra ny alatsinainy ka hatramin'ny alahady, amin'ny 10 ora maraina hatramin'ny 9 ora alina. Finger licking good, KFC. Ah, le sary tamin'ny anniversaire an'i maman zany tonga ao amin'ny MP-ako zany. Oadray, toa tsisy n'inona akory. Ah, izay kosa angamba. Ah. Dada hoa lasa eo amin'ny telefaonina foana e! Hafa ihany manana safidy maromaro ifandraisana amin'ny namako amin'ny tambajotra serasera. Akamago, misy 20 mega anaovana Facebook sy Messenger, sy na sms 20, miampy antso dimy minitra mankany amin'ny numéro famille, amin'ny sarany 100 ariary monja manan-kery 24 ora. Antsoy ny 222 étoile 1. Orange. Centre commercial Santilo Anosizato vous donne l'heure. RDJ amin'ny 9 maraina. Ody ô, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara Rakoto mamonjy. Raha naninona no nidiran'ny rivotra? Ny agenda mba azoko atao zao rankizy misy vahiny sa tsia? Dia ny nos tendres années ao amin'ny espace Nambinintsoa. Akany, Akany Nambinintsoa, nos tendres années. Akany Nambinintsoa moa zany, na mety hoe espace Nambinintsoa tsy maninona. Io a dia amin'ny alahady a, atoandro, karazana hoe misakafo atoandro zany izy io a, manomboka amin'ny 12 ora sy sasany a, i Ony a, i Ony le mpanao Laisse-moi t'aimer, de manaova Laisse-moi t'aimer ary le mec hoe tontona ne, efa là Laisse-moi t'aimer a, ohatrany hoe ianao a, ohatran'izany ny tena hita mihitsy aloha hoe tarika fanahy solomena de i Manu, Manu ndray danza be am'le Oui. Tao ihany ve le nos tendres années le nentintsika teto iny? Sao dia ity ihany zany? Ah, ohatrany efa nisy nos tendres années tany, ny an'ny eny tendre foana. Dia i Rolly gauche, Rolly manana gitara angatra, dia i Lily. Lily a, Rolly a, Manu a, Wow, izy filazana Yony a, nos tendres années a, cabaret dancing a, ao Ilay amin'ny voaza, Vasila filazana kely. Akany Nambinintsoa, Talatamaty, amin'ny alahady izao a, manomboka amin'ny 12 sasany. 034 07 144 81, numéro an'i Lily io. Filazana kely. Izany, izany, izany. Izany zao. Ah, le Filazana kely. Ilazana isika manaraka fandaharana rivotra e. Izay ny tantara izany. Ilazana isika manaraka ny mpanaraka ny fandaharana rivotra fa misy sary rahampitso e. Nanaiky ny technicien. Efa mivaly sahady nga? Ah, mivaly sahady ah. Izany indray no ampidirintsika rahampitso Nicolas Dupuis mihitsy. Ah, jerentsika raha ohatra ka. Amin'izay jerena an'le hoe maneho ampovoany mila mihazakazaka ko. Ya. Anontaniana izy. Il faut Est-ce que les courir au milieux milieu courent des là? terrains. Hein? Est-ce que les milieux courent? Smile Group ny anaran'le ry zareo le tarika teo izy efatra mianadahy teo, ah, Smile Group. Efa nanao quelque part izy tany amin'ny anona ka, hay tany Efa izy, efa eo zay hira zay. Quelque part dans mon cœur, quelque part dans mon cœur. Efa tsika efa ela tsy nanao e. Izy le hoe quelque part dans le cœur. Boum boum. D'artifice tour ohatrany efa. Efa betsaka Reveko. zay Rakoto fa zay anao ka. Amin'ny fahatelo Cinéma malagasy. Ah, ah, amin'ny fahatelo ny volana aprily koa zay hanao hatsikana sy hira ao amin'ny La Perrin 7 eo Ankadimbahoaka moa izy io ry Larissa. Raha hoe La Perrin 7 La Perrin Ankadimbahoaka 7 akaikin'ny Ankadimbahoaka. Peter Motors moa izy teo. Anelanelan'ny Peter Motors sy France Rider. Peter Eh, Motors France zany teo Rider. hoe John Peterson ampiana rano. Zany tsy ho Akaikin'ny Galana izy raha ohatra Zay ka zany mihitsy. akaikin'ny Galana satria mitambatra bâtiment anankiray ny Ah. Peter Motors sy ny Lapa sy ny France Rider. Dia isan'ny Godard a, dia vitsika tsopo a, dia Ingandriana, dia Mampalahelo le vitsika tsopo e. Eh, manosy loko iray. Vitsika tsopo zany koa. Ohatrany hoe. Gant, ah, ok. Ah, fantany fa fanamarihana kely avy any amin'ny Lily a. Respecté. Le Smile Group a, le mpikarakara. Fa le répertoire an-dry zareo sy ny sisan-dry zareo. Ah, ankoatran'izay misy fanamarihana kely mba antso mba omeko a. Misy olona hoe hanao pub Air omaly a. Dia mba antsoy ary reto mbo atao satria ny contrat hafa efa tsy raikitra dia aleo ny pub mbo atao e. Hoe hanao pub na zavatra hohanina zay aloha. Ny ankoatran'izay moa zany manazava ihany aho momba ny betplanet point mg izay afaka hilalaovana sur le web amin'ny telephone sy ny sisa. Efa mandeha tsara zany ny fahazoan'ny olona an'io lalao io satria zahako no kisarisary ampiasain-dry zareo zany manaitra. Dia azonareo atao zany ny miditra ao amin'ny betplanet point mg dia misy fanazavana be dia be ao. Ny lalao dia eny amin'izay misy anao. Clic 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 clac clic clic. Misy ny match ny Barea sy ny Ethiopie zao rahampitso a. Mahafinaritra milalao amin'izany a. Dia misy ny faniriana saika hanao fan zone. Mino aho fa noho ny fepetra amin'ny 200 a dia Hanao fan zone ahoana ity? Hanao fan zone? Hanao fan zone peut-être lesy ny saika natao. Tu t'imagines lesy en plein air misy mpijery 5000 dia maharesy. Dia rehefa avy naharesy letsy ny Barea dia miala any John. Anniversaire mamy le ty dadan'i Sangy androany. Dia Percy koa. Tsy fantatro. Dia iza koa? Razosy, Razosy. Razosy, Razosy a, Arahabaina Percy a. Razosy a. Dia iza koa? I Ralepa. Ralepa koa? Dia laisany koa zay ohatran'ny fanao fotoana maman'i laisany ngaly ty niharan-tsaika. Hozy izy le rangahy ty tena tsy atokisako Larissa fa manao gris gris. Ah, mainty tokony anaovany mainty a, dia Mainty izy a. Mainty ary izy io dia Le ao anatiny no tsy hitanay fa le Eh. ivelany rehetra zao mainty ary. Karo, Tanteraka tamin'ny alahady teo ihany koa moa izany ny Ilay- fihaonana ny fihaonana tamin'ny fianakaviana rehetra rehetra. Fianakavianareo? Manaova fisaorana ohatra Madame Edwige ary. Ndre. Misaotra an-dry ry Tonton Eric ary Ghislain, Tatiana. Ameo daholo ny fanampin'anaran'ny fihavanareo dia ahitako hoe antitrantitra ry zareo sa tanora. Manoko manoko Ghislain. Ghislain, eo eo. Ah, eo eo. Tonton Eric. Antitra. Efa lehibe. Ah, Efa lehibe be zany ka. Efa Tonton lehibe. Eric, Ay, oh, Eric. Raha vao Eric zany efa lehibe be zany. Antitra. Ah, ah, fa hoe mbola tsy Pepe ta olona Yary. 70 taona zany tsy Eric kosa aloha zany. Iza? Antitra be. Bebe Yary. Pepe Ah, Yary. efa lehibe Yary. zany. Toto Chris. Toto Chris zany efa Tato prince Raymond. zany. Antitra be. Tato Raymond. Be tsy leo zany. Raymond Dada zany. Senatera. Eh, hainareo ny teny vaovao amin'ny remontada dia dengringolada tena izy a. Hoe mandresy 4-0 a match aller. De resy. De resy rehefa avy eo degringolada izy a ho an'le resy. Fanampiny faharoa ho antsika Chipolata mihaino saucisse sy mijery. Marina ity fanamarihana omen'i Lucia ity. Coucou Lucia. Tsisy mpijery ilay baolina ataontsika any Ethiopie. Tombony izany ho antsika satria ohatran'ny n'importe où le baolina. Amin'izay fotoana izay kosa aloha hafa manko le tena nahazo an'i Afrika Atsimo teo Mahamasina hoe tena nikorotana alohan'i Afrika Atsimo nanaovan'ny mpijery azy. Tena misy dikany mpijery. Noho izany une autre chance amintsika izany. Ne reste pas, ne restez Reto pas avy immobile mibandy any au ka milieu de mpandaka terrain. lavitra mafy. Njiva, Yamada, Carolus. Reto ny bandy mpitady any anatinaty surface. Paulin, Bolida. Dia rehefa miakatra Metanira manao centre avy ery amin'ny ankavanana. Ireto ny bandy lava be mety atao joker amin'ny faha 60 minitra. Ima, Faneva, Andriatsimo, Larissa. Nga tsy ray an'izany. Daholo zay tenenina laza. Eo le tsy mba lazaina Larissa, fa tena- Larissa mitenena hoe Ima Faneva Andriatsimo, alefaso e. Andriatsimo? Ah, Andriatsimo. Ima Faneva Andriatsimo. Mahafaty roraka izy amin'izany. Tena sérieux eo ary. Oh! Tena sérieux zany a. Ny mahafinaritra dia Efa mivantana tamin'ny ihany enina tsika hono zareo. rahampitso a. Ah, ah. Mivantana ihany tsika rahampitso. Ah. Dia ny mba firaisam-po amin'ny Barea dia izay manana akanjo manaova akanjo. Hoe Izay le tsy manana maitso maitso dia be miboridana. iny anaovanao raha ilay Izay tsy manana kosa manana maillot efatra dia dia mena maitso ampindramina fa tsy ho mena tsy sasany tsy voasasa androany le izy. Ah, tonga dia tsy manino io fofona io fa Ah, lehibe. sa- sa- tsika anie zany mba mi-initier an'i Larissa e. Fantatrao i fantatrao i Montbrisy. Fantatro. Fantatrao ny tarehiny raha hitanao tampoka. Vatana. Hitanao tampoka izy hoe iza moa iza moa izato Fantatrao ny ianao. poste misy azy. Tsy haiko. Montbrisy ity défense e. Poste avancé. Fantatrao inona ny zavatra lalaovin'i Montbrisy matetika rehefa tsisy atao izy. Ah, efa fantako le ato Ay. afovoany. Ah, ty kosa aloha misy hafatra e. Ko kopatanana ho an'ny ry Tony any Vavatenina sy ny mpihaino antsika any Vavatenina rehetra rehetra any fa. Mihaino ireo any? Ah, zareo hono a, mbola milamina tsara ny jerin'akanjo zareo any. Tsisy manao cache-bouche zany a, tsisy aretina. Aiza zareo any Any Vavatenina. Any amin'le misy pain au raisin tsisy voaloboka. Any amin'le misy manao lasopy legioma tsisy céleri. Zany hoe raha Vavatenina, raha Vavatenina zany tenena dia mangina ny Vavatenina. Marenina aloha. Saika kely le, saika kely kely ny azonao. Saika nahazo kely le. Saika Alefako ihany le filazana aloha zalahy azafady indrindra. Dia efa tamin'ny ena maraina hono izany ka hatramin'izao mbola tsy misy mandray le filaharana hanao test eny amin'ny village Voara io dia miantso ny tompon'andraikitra zany amin'ny fandaminana dia miandry ihany koa ry zareo zany hoe mba aparitao amin'ny toerana hafa ihany koa fa efa 400 mahery hono zany ny olona manao fitangoronana ao any ka manomboka tsy voahaja ny iray metatra fa efa 90 santimetatra hono ry zareo zao a. Ny zavatra teneniko fotsiny ity zany a, hoe raha nisy ny fanadihadiana ka tsisy moa le izy satria hitantsika moa ny valiny. Izahay nanao test tao amin'ny village Voara tany amin'ny fitomboan'ny volana febroary, tamin'ilay cas contact sy tratra zany. Tsisy olona mihitsy teo maraina be a. Dia miandry ilay olona manao ilay test dia miditra ilay olona manao test dia vita vetivety a. Tao anelanelan'izay sy taiza ho aiza zany satria nandalo maraina teo aho zany tamin'ny 7 latsaka fahefany a. Tena iray kilometra ity filaharana. Androany? Androany. Ka zay mahatonga ny zareo miteny an'ilay hoe 400. Fa hoe entre temps hozy ny fiteny zany. Hoe eny e, azonareo angamba le eritreritra tsy voavaliko mihitsy le izy. Hoe tamin'ny segondra sy ora fahafiry sy naninona sy ny taiza sy ny 200 000 sy ny ohatr'izany. Vetivety fotsiny, nisy cas-na olona tsy en forme mihitsy izy a, dia nanao test izy a, dia négatif, dia faly ery hoe négatif fa iray andro tao aorianan'iny tonga dia KO technique. Zany hoe marina zany le tenin'ny président misy hoe faux négatif le izy. Fa ny loza, fa ny loza tena Hoe teneniko anareo. taindelon'ny variant koa hono. Tsy ahitana an'ilay izy nefa masira ihany. Fa tsy mangidy. Fa le izy Ah, ka tsy hainao tendelim-bary ve ny ihany. tsirony dia aleo mbo teneniny. Masira kokoa sa ohatry le mahazatra. Ah, fa ianao manao hoe manao ireny ianao rehefa Ohatran'le le misy mahazatra. an'izany dia atelinao sa avoakanao? Avoakanao. Avoaka kosa atao any anaty mouchoir e. Ary raha tsy tafavoaka mihitsy satria eny amasombahoaka iny ianao sahirana. Dia atelinako. Atelina. Mankarary kibo iny. Angaha? Aiza? Ah, oh. Ah, ah, marina izany. Elah efa narary kibony iny. Ah, azavaiko e, azavaiko. Raha ohatra nareo a, manao hoe Mampivavaka be ty tokoa. Zany a, ka tafavoaka le izy, dia misy ohatran'ny lohana kely ohatran'ny somary maintimainty maloto zay izy, ohatran'ny kely, lohany kely ohatran'ny vato kely. Tsapaina mihitsy izy. Tsapaina Raha ianao izy. rery, raha ianao rery zany afaka mamoaka azy any amin'ny cabinet na ohatran'izany. Mamoaka loto be iny. Raha ohatra ianao dia tsy hay ny corona sy ny sisa, dia misy ny avoakanao iny, iny. Fa nefa Hitanao ange iny matetika rehefa manao an'izay Avoakanao- ohatry ny hoe tsentsa, ohatry ny hoe mahatsiaro sepotra izay matoa manao an'izany. Ah, dia hevitro ny aty a, za tsy dokotera, koa tokony dia loto izy iny. Makamy be le manonona lesy, tonona lesy le reoka lesy, tonona, reoka hoe. Reoka. Reoka, reoka, fitetaka Reoka, reoka. Elah efa nareoka tamin'le gamangamanga lay. Ahifika ka, ahifika ka. Tsy azo ragoty mihitsy mpino ka. Fa nareo efa nievina ve? Tsisy olona mihitsy miaraka aminareo. Dia henonareo fa nisy vilopy, vilopy, vilopy. Fa tsy hitanareo le izy aiza. Nankaiza ity izy Ay, amin'iny? tsy hita. Jery, jereo ny tanana akanjo sy ohatr'izany. Ny Lasa ianao mandeha tsy maninona. Efa ela Ay, le izy. Vilipy, vilipy eto izy kay. Ny anahy Ka iny efa ela be raha vao hitako telina, ah. tena sérieux zany, Vilipy raha be telina, tamin'ny raha telina izy iny a, na ao amin'ny vavony iny na any amin'ny tsinay, tondratondra zavatra. Ny anahy zany Tondra ah, mihitsy efa ela be Tondra fa mihitsy indray inga. taty aoriana, Dia hay le izy mampivalambalana. miforetaka ery amin'ny loha tongotro amin'ny lohana tennis ery. Io izy io hoe le ligue. Io le masosotra le mikopaka ohatr'izao lah. Dia ny tena danza be amin'iny aza alefa le tongotra manao an'le coup franc le tsisy baolina. Miakatra indray izy dia aty amin'ny endrika lahy indray izy mivilipy. Na eny amin'ny olona telo sy fampisehoana tany Toamasina nataonay izany. Eo ambony scène misy mpandihy. Dia le izy manao an'ireny le bandy. Dia ilay ankizinay milahatra eto le momota mihira zany. Dia mivilopy izy tary amin'ny sisin'ny scène, mbola tsisy corona tamin'izay. Hitako mihitsy le ty le Venom. Sy vilopy tele tany am-bavan'ilay zazakelinay lesy le izy. Vava mihitsy ve? Ahin. Efa nijery baolina koa lesiny. Le Ngany akoho manao i baolina, Di ah. Maria le Flops, lups, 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 tany am-bavan'ny arbitre. Nao kosa, nao kosa. Koa kosa rangahy mamorona mihitsy e. Ah, manao ralenti, hain'ilay tsy ny ralenti. Rehefa le mitifitra totohondry ireny. Raha ty mandainga. Lany ty mandainga. Tena iza efa nahita film X au ralenti? Sady faly any izy. Ah, za tena tsy mba mijery Jésus de Nazareth foana ny jereko aminay ao. Fa ny bandy rehetra ato ve manao an'izany rehefa mijery an'ireny film tsy mamoafady fa ny olon-dehibe ireny dia accéléré Alors, ilay izy rehefa eo amin'ny duel. Za hoa tsy mba mijery an'ireny X ireny fa ny azy ny Y Jésus de no jerena Nazareth ilay no izy. jereko. Dia tsara velatsihy zany ny ataoko zany dia mitsara velatsihy zany. Tena mandainga i Goto tompoko a. Fa tsy misy arbitre mihinana rehoka azo hery zany. Rehoka ny Di Maria. Tao amin'ny atony angaha ka. Iny ara nalain'le reo dia nataony tao anatina vera. Dia Na hoe any Di tanjomina hoe Maria ao io. aoriana ao iny a misy ho lafo Di ho Maria lafo io. lafo vidy. Fa hoe Jackson Amin'ny ve tsy resaka manao an'izany izay tsy resaka vao filaharana izay goty le Avec filaharana filaharana. ah za ve dia resaka Sady any am-bavanao ilay izy mety ho Ah, le filaharana amin'io resaka le hoe fanaovana testana covid io tamin'izany lahatra tamin'ny herintaona dia efa eo am-pilaharana ianao izany sady ela ilay izy dia mahatsiaro sepotra ianao dia dia miresaka ilay dokotera ianao hoe ohatran'ny sepotsepitra dia hoy izy hoe aleo misepotra tsara aloha. Aleo sepotra tsara aloha. Misy an'izay aloha e. Satria Izay efa somary tsy mampisy omby baraingo intsony be eo tany. amin'ny olona. Aleo Ary misepotra raha vao tsara. sepotra tsara zany ianao dia tonga ianao dia priorité. Zay le tiany tenenina. Fa manahirana an'ilay izy dia izao, Ka efa sepotra. eo amin'ilay dingana voalohany eo amin'ilay zavatra efa tsy mety amin'ilay fahasalamana, nisy namana roa na telo izany nandeha nanao an'ilay test dia rehefa avy eo tena nangataka mihitsy hoe tsy tokony raisinareo an-tanana ve aho fa tena KO mihitsy dia ry zareo mijery sy mitsapa dia hoy izy hoe okay ary ino ty? Ah, mbola ka. Ry zareo mitsapa dia miteny hoe aleo mody fa mbola tsy eo tsy voavaly a, tsy voavaly fa anjaran-dry zareo moa zany tsy Ka eo indrindra ianao ilay misy an'ilay symptôme rehetrarehetra mamay be ianao a, Ah, sepotra ianao, symptôme, kohaka ianao. ravenom, izahay le nisy narary satria positif dia tsy nankany hôpitaly aloha fa nanao Traitement. nanao fikarakarana tao an-trano, nisy ny zavatra nohanina, nisy ny zavatra nohivohana, nisy ny zavatra notsindronina, nisy ny zavatra nisy ny Erika. vavaka sy ny sisa aloha. Ilay zavatra atao androany hozy ianao dia hohanina androany. Tsy fijoroana ho vavolombelona ilay izy satria tsy nitsangana ilay marary fa matory. Fatoriana ho vavolombelona zany. Zany moa. Oh, misy mpijery vao tonga. Ino zany Eh, zao? manana akanjo firy amin'iny lahy? Telo. Ary hafahafa be ny fédération ny lahy. Ah, ty kobatana ho an'i Cédric fotsiny ty. Ay, fa maitso fotsiny izy dia efa Maitso tsara. dia manana mena dia manana maitso hafa. Mba ho eto anaovan'ny sasany le sasany. Any a? Tsy atonina Ah, tsy atonina. Ny anahy maimpimaimbelika le any fa alefako amin'ny Kely lahy tsy ohatrana manino. daholo le izy. Le nono manao ahoana moa? Any anaty sisika. Oh, oh. Ah, ny Larissa zany, ny Larissa zao. Aza mba atao an'izany lesy lesy Nicolas. Mini- Oh. Ao tsapaiko ny fonao midoboka. Ah, niovy goty a. Inona? Ah, nisy fiovana mihitsy goty fa tato ho ato zay. Raha vao vehivavy ny tsapain'ny lahy midoboka tsara ny fony dia fisapisaka zay ny barera. Grave mihitsy taimbava ny Etiopianina ity a, tsy eo anareo eto. Ao no izy ny Etiopianina. Ao no izy ny Etiopianina. Zoko hoe vakio ao le izy. Vakiko a. Aiza? Vakiko. Andraso aloha. Grave. Alefaso Erika. Ratsy fotsiny Tena kosa grave, lesy le izy. tena trop. Jereo le Zany kosa le le baolina izy. misy amin'ny efatra e, samy roa. Amin'ny efatra. Nefa Dia jerena mivantana aiza? eh, ah, zany tsy Eto lahy ty. Tena Jerena grave. mivantana aiza ity? Etiopianina tena. Tsisy zavatra hita Erika efa manga sy mena ny hita. Ka manga sy mena be mihitsy vava zareo. Fa efa nefa izany efa tonga e. Iza? Fa ny Tsy maraka mihitsy anie. Any Ethiopia izy ka. Ah, eh. Ah. Ary Bolida. Ary i Dax dia lasa nitovy am-bola Ary kabary Maurice. rehefa nasorina le tongolo. I Anna rery sisa ny tsy any fa toa ho avy raha rehefa avy. Ary Morel, Makorel, Morel. Tsy afaka. Tsy any. Tsy afaka. Ary Dax. Io izy. Io izy. Ary Metanir. Io izy. Ary Dupuis. Io izy. Carolis no ho Carolis avy efa farany eo. style be nantso anahy iny le Fa reny hoe ho avy a. lavitra be ngany roplan'ny Carolis ity. Ah. Efa nisotro an'le jus iny izy efa komaly. Oviana zareo no manao an'le test na corona? Androany. Amin'ny firy? Eny amin'ny village Voara. Ay, mety zay. Mazava zay. Ka roplanina fa spécial ty ny angalandanina volany. Tsy aleo ety. Ah. Ah, oh, ah, andraso aloha rangahy vinanina ty a. Fa Ah, ny Irety soratra etiopianina ity. Kely ianareo ka mipetra tsara. Zay ny dikany. Mivavaka ry Malagasy, ry Malagasy, ry Malagasy kely. Mihinana ny kakana sy ny fitombenam-borona ianareo raha mijoro tahaka an'ity ka toy ny concombre ny vatakoron'i Nicolas Dupuis. Tsy mety kosa rangahy. Tena opa be hoa io. Tsy mety. Tena Mandainga mihitsy a. Ah, tena zany mihitsy dikan'io Ya, ka. fa ialahy ka tsy mahay mamaky an'ireny le hiéroglyphe ireny. Io e. Lazainy zareo fa hoe tsisy rano no noir ao le Barea. Tsy tena grave. Ato misy hoe 15 2013 io 15 sur 2013 hoe fohy hony voavy pola. Ah non, kosa nama. Tsy mety zany. Ity zao jereo bolida. Ny sarin'ny bolida ataon'le rony sarina bobolida. Tsy mety kosa zany. Ah, matahotra ry zareo. Misy zareo. hoe miriorio foana ny angidina. Tsy Any an-kady? Tsy izay ianao mandritry ny Raha tsisy fiainanao. liana aho. Tsy adalainao raha izao fa Fa ianao tsy ve aloha teto hita. foana e? Efa cover kosa angamba ty ambany ty. Le farany io efa ianao ve aloha teto foana e? Aiza? Le farany io. Arina ty trois mivadika ty. Ka io efa ianao ve aloha teto foana e? Mpamosavy mitsongoloka ve? Tena sérieux? Ny nay moa zany ny Ty misy hoe mpamosavy Zay moa mitendry zany dia gitara. avo be mihitsy ny fanantenanay fa ity spectacle izay ho ataon'ny Body sy Njakatiana ity dia tsy maintsy raikitra amin'ny volana mey fa ho tratrantsika raha afaka-pitso ny pic dia mbola amin'ity amin'ny 7 sy 9 mey i Body sy Njakatiana ao amin'ny SK tena Ary rahoviana hono no tonga le variant raikitra io. Ny zoma 70% ny Njakatiana, 30% ny Bodo, ary ny alahady kosa 70% ny Bodo, dia 30% ny Njakatiana amin'ny fotoana io. 30 000 ariary ny fidirana amin'izy io fa raikitra io. Ary ny amin'ny zoma izao ny misaoalina mianakavy dia raikitra ihany koa raha ny fanambaran'ny mpikarakara etsy amin'ny Jao's Pub miaraka amin'ny Solomenakavy, Solomenada. Firy ny olona omby eo amin'le lapa RNC Ankadimbahoaka ty? Inona? Ya, 50, 60. Zany hoe sao ampidirana isan'ny 180 fa tsy maninona. Etsy amin'ny Jao's Pub Tsy maninona. Fampiarahabana tratry ny taona sianaka. Gay. Ary Na mbola tsy vita moa ohatran'ny ve? baronina. Ah, amin'ny zoma ka, amin'ny zoma zao izy. Ah? Elah to Vitki. Vitki nga? Ah, tsy- Niovaka anaran'lah? Ah, oh. Vitki lah. Za ve de rasta rebe ohatran'io? Ohatran'ny Vitki komodina asiana casque de sorana ny anarana. Tena malaza ny Vitki de lozako le baronina. Ao pronostic aloha mametraka Tsy misy ny telo sianaka iray. ny ahoana moa ny sianaka amin'ny teny hoe alefa baraoa. Rehefa kelikely sorisorina alefa relax. Faly mihitsy zao le mec, alefa relax kely ka. Alefa baraoa. Alefa Fana. Alefa That's man. Fana. Alefa Zola. Alefa Solomena Da. Ah, daholo ny any. Laka loatra. Ay sabotsy. Sabotsy 27 le izy ah. Ah. Le fety kay. Ah, Le fampiarahabana taona sianaka amin'ny Zay moa mbola sabotsy mitetritetra 27. an'le toerana malalaka tokony omby 1500 saika nasianao 1200 a. Pronostic rapitso ho an'ny Barona manokana ray no haotra ray Barea. Aha. Match retour. Ah, Iza ah, match retour moa? Le atao Ny Barea Larissa B5. vao niteny ny anaran'ny Faneva izy to de efa rozy izy goty 3-0 zany io. 3-0 fa Ah, mba fa hoe tena anaka firy no amena mba zalahy ray pronostic fotsiny. ny Larissa Za amin'izay tena mba ohatran'ny tsy te tenitenina hampitoko vehivavy mijery Espagne. Za ohatran'ny tsy te hampitoko amin'ny adversaire io. Za miteny 2-0. Ameo fotsiny ara ny baolina matin'ny Ethiopie e. Niger. Zéro ny Niger. zareo. Zéro ny zareo. Azafady Tonga de mena sy papa Mbola manao ohatran'izao. Fa Niger kely le tsika 6-2, 6-2 e. Ah. Tamin'ny Eny, afaka lalao mandroso. Zany hoe lalao very aloha zany efa tsy mahazo matoky tena be ihany hoe tsy maintsy maresy satria hoe efa nresena 6-2 tany amin'ny aller fa mila manomana tsara ihany amin'ny retour. Tandremo fa aty alon. Aha. Fa le amin'ny rapitso io zany efa resintsika izy taty mbola mana fanentanana tsika ho resintsika izy ihany. Inona fotsiny rehefa tsy mitoko ry Fa zareo maninona dia moa zay izy no Sady andresy? onjiva. Ady ao njiva. Ao i Arnaud. Eo no tokony ilana ilay ody. Eo no tokony ilana. Tiako mihitsy aloha ty Mba fangatahana spectacle Dupuis, a. Godard ty e. Miara-manondrana hono ny lohatenin'ilay izy ka. Mba angatahako amin'ny Nicolas Dupuis mba asio sianaka amin'le équipe nationale ao. Mba mitolatola ody gasy amin'le mandeha makany zany mba le. Ah? Misy an'io, misy anankiroa an'io e. Misy anankiroa ao. Ah. Ka bandy tsy manao ody gasy ny problème an'ireny bandy ireny. Fa tokony le misy manamana ody gasy le mivadika. Romial. Romial. Le mivadika le mandaka le ringahy tonga de lasa mivadika fa makaky le baolina iny mitsofoka anaty harato any. Vadiny. Romial ataovy ampovoany. Mampalahelo e. Tonga de mieritreritra fa bainga tamby be le kianja. Mandainga hono rangahy hono, mandainga hono tsika raha tsy manana akanjo menamena. Ny ankabeazantsika manana daholo. Iza manana? Satria ne nisy Manana ka. nampiasa polo Fa mena iza be no dia be milaza le aminy hoe tsy Afaka manana mihindrana. antsika e. Ah? Afaka Zay mihindrana. manana an'le polo menamena mba ampindramo re. Allô Del. Polo menamena. Yeah. Allô Del mpindramo polo. Ambina amin'ny polo. Ao. Allô, Antsa Kristy, mba Oh, omena le fotsifotsy. polo menamene ya. Na ny polo menamene. Eny efa rahampitso nge zany Tena ratsy e, Baron tompoko a. Larissa afaka tsy manao an'le akanjo fa tonga de ampitahorintsika fotsiny de voaramena de milamina be. Ai, ahoana? Eny ary. Mba fangatahana Raha- koa ny rahampitso a. ho an'ny mpanohana ny Barea mba hoentiny Larissa amin'ny manaraka mba hanao taim-bava fotsiny ihany Larissa. Mhm. Rahampitso mivantana amin'ny Toa sary a. Larissa no tena marin-davaka reny. Maharesy lesy tsika. Maharesy tsika. Ah. Kosa e. Za reo to dia tsy Ny tokony fiaraha-mientana moa zany araka n'le fanirian'ny Fa tenin'ny manino? faneva teo a hoe ny fisainana miabo Fa manino? mba iarahana atao a amin'ilay fotoana fa misy heriny any amin'ny mpilalao izany. Ny Ay. tombona antsika moa zany le araka ny tenin'i Gauthier teo hoe tsisy mpijery io. Rehefa tsisy Donc mpijery io dia contexte samy hafa le izy zany a. mahazo hery kokoa zareo. Ah, tokony. Fa manino? Rehefa tsisy mpijery le izy de ohatrany hoe eny votovorona eny le match. Hein? Eny, eny. Eny tsy afaka makany ny mpijery. Ah. Dia dia telefona angeo Fa mila vérifier-na tsara fa le Ethiopie mitady hoe 16 no nampidiriny a. Hein? Jereo tsara. Satria kely ry lerony de sao de tsy voaisa tsara. Mm. Ny fanontaniana any amin'le kianja ilalaovan-drareo bozaka artificiel sa bozaka tena izy iza mahalala. Fa manino? Aleo Aminjifa mahavita mamono tsara raha vao artificiel. Mampiametra-tsofina be Mbola tsy mbola tsisy bozaka le izy. Ah, Tsy fantatro Sao de tsy tany. fantatro tsy fantatro. Fa Hay- ny- Hainareo ny aiza ny Canal kianja Plus aloha dia officiel andraisana. indrindra de misy baobaba maniry eo ampovoany. Tena kianja tena neken'ny FIFA fa azo anaovana match officiel. De misy baobab ampovoany io. Fa Tsy manino? tena ampovoany le izy fa amin'ny sisiny. Ah tena sérieux ty fa mba anecdote mba tantaraiko anie. Any amin'ny île de Gorée any Sénégal de misy terrain tena ah, kianja tena homologué mihitsy azo anaovana match officiel ny championnat fa misy baobab maniry ty le izy eo. Eny azonareo jerena zany hoe terrain de foot de l'île de Gorée de tsy mbola nisy match officiel de Sénégal zay zany to tapeo amin'ny Google. Fa tonga de avoakany eo ny sarin'ny SK. Fa manino? Iny zany zany manaiky goty amin'iny. Le- Tsy le hoe hanaiky goty amin'iny. e. Manaiky Tsy goty mahazo amin'iny. Tsy mahazo ve zany? Razo. Razo. Tsy mazoto ialahy. Ole mec. Inona izy de kolala? Fa manino? Ah, Ambato manao fa maneno zany te. Ah, ah, oka ataonao an'io moa za. Oui. Zany tokoa ve ty? Oui. Aoka ataonao an'io moa za. Oui. Aoka ataonao an'io. Hay ve azo atao an'izany izy io? Oui. Oui. Ary fa angaha tony tsy gana corona to ataonao zavatra hafa. Dia mamaly am'izay le gony. Eh, okony. Ary maninona izy ty lasa misy rasa-tanana efatra ohatran'io? Hay le gana. Gana erika le izy. Hay le gana erika no nataon'ireo kapoty. Fa manino? Ambato tokoa anie zany. Mampalahelo, a. Ao, averintsika ary ny rapitso a. Eny tompoko. Misy sary rapitso ny rivotra. Eny tompoko. Isika dia hanao ny akanjo. Eny tompoko. Ezaka ihany tsika handoko ny endrika. Fa manino? De ho antsika rehetra mpijery, mpihaino, mpankafy a, azontsika atao rahampitso. Ho anareo tambatra, ho anareo miara-manonja, ho anareo mpomba ny fitondrana, Ho an'ny ho anareo miara-manompo. manohitra, ho anareo mpijery baolina, ho anareo tsy mpijery baolina, ho anareo Larissa, ho antsika vahoaka malagasy rehetra, avoay ny saina, anaovy ny akanjo mena, anaovy ny akanjo fotsy, anaovy ny akanjo mifampiarahaba, Maitso, mifampitana, maitso, mifafanena. maitso. Fa maninona? Fa maninona? Fa maninona? Ary andraso le ataoko anana mihitsy. Fa maninona? Oui, mitady fahorianao ny tena. Oui, mitady fahorianao ny tena. Oui. Oui. Ay mahazo atao zany izy ty. Filoma. Ao, tsy anaka mijery X, mise en scène ko. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7h30 ka hatramin'ny 9h30 maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelônina fa tianareo foana e. Masa.